Alléluia. Dia amin'ny fifaliana lehibe indray raha lasa babalala no mihaino amintsika amin'izao fotoana anio izao a. Fa indray ny tenako mihaino aminao eto androany dia manao fiadanana tompo amintsika tsirairay avy a izay tratrantsika eto amin'ity androany ity anatin'izao fandarantsika vavaka fiambenana izay rahanao amin'ny fandarana andramoka izao a ny Aki radio mpikambana anatin'ny vavaka fiambenana dia ny groupe izay maharesy izay miaraka aminay foana isan'andro isan'andro manatontosa an'izao fandarana izao a. Fiadanan'ny tompony eo amintsika tsirairay avy matoky sy mino fa ifampahery indray tsika eto androany. Alléluia. Ary matoky sy mino koa fa raha tonga eto ianao dia za resy lahatra fa tsy kisendrasendra no nahatongavanao teto raha lasa napavamalala. Fa tena misy raha ilan'ny tompo anao ka dia maharetatra amin'ny farany raha anao vao tonga eto aza miavava miaraka aminay eto fa fandarana natao an'ny olona rehetra ity fandarana ity. Ary aza misalasala ihany koa anao miditra anaty commentaire miresadresaka miaraka aminay anatin'izao fandarana izao. Indray sasany eo tsika nifampahery eto hivavaka fanombohantsika dia hanao hiry tsika hihaino fampidinana toritentsika tamin'ny toritentsika tamin'ny sabata lasa teo amin'ny teny frantsay miaraka amin'ny fity hivavaka fanombohana raha navavintsika $100 hitondra ten'Andriamanitra raha nabavy Rodine avy any Koweït izy miravavy dia hivavaka ho an'ny firenena koa mbola avy any Koweït raha nabavy Makrine. Za moa eto melapelatra ny ten'Andriamanitra ohatran'ny mahazatra ihany ka dia ho an'ny tsika tsirairay avy ny fiadanan'ny tompo nisy atokantrano hisambatan'olona ka dia mahereza isika tsirairay avy dia tahin'ny tompo daholo. Androany niditra voalohany teto androany dia raha latojo ny hitako niditra voalohany taty androany ary dia ny fiadanan'ny tompo eo aminao raha latojo fitahin'Andriamanitra tsy manapetra ho amin'ny fiainanao dia hodidin'Andriamanitra anao ny tanany mahery hiambina sy hiaro anao amin'izay rehetra alehanao ka dia tahian' Jesosy ianao hanokatra ny tanany aminao any Andriamanitra dia hampiakatra anao eo atratrany. Tahian' Jesosy raha latojo manaraka azy raha nambavy Fianarantsoa tahian'ny tompo ihany koa Fianarantsoa nambavy Lina Tizanahy de Madagasikara Kodenela Marijo Rava Marijo Misfit Itody Raonso Tongasoa Nambinitso Razana Monika Maivare Kodenela Naël Erika dia ao ihany koa ry Kadaka Yama Verselina tahian' Jesosy sika tsirairay avy Yama Berta Ranavavy Berta Maniko Sandra Akonina Sandolanirina Tina Rakotoary Zaka. Alléluia. Koda Léonisy Kodemo dia fananaraka Mamy Sirandry tahin'ny tompo Mamy Sirandry ao ihany koa ry favezivezy teo Soameva Zaskapatitsy Tsiry Ambaramiel Rodine Marie dia ao ihany koa Misfit Malala Rakoto ngamba nidika an'ilay RKT. Tongasoa ianao ohatrany androany vonintanao teto satria tiana RKT nefa hitako teto dia zao Malala RKT tahin'ny tompo dia Noely Fanto tahian' Jesosy Kadaka Mami tahin'ny tompo. Alléluia. Dia izy koa mbola tsy voaravako teo Alléluia. Dia Mami Falirery Tovy tahian' Jesosy Fity Tongasoa Marie Oliska androany koa vao hitako teto izany dia Tongasoa ihany koa Marie Oliska dia fiadanan'ny tompony eo amintsika tsirairay avy maharetatra amin'ny farany daholo isika tsirairay avy
mino fa tsy sakaniteno teto ny voanao eto androany la kivikivy anao ahery anao hiarika andrapitso anao tena feno hery ary raha misy aminareo ary olona tsy de mahita torotsara amin'ny alina fa manofo ratsy de matoky fa androany nareo anomboka torotsara am'izay alleloia de ota iny tompahatsika tsirairay avy mino any zavatra aloha de daotsika aloha hivavaka metraka zao fotoana zao ampilatan'Andriamanitra sika iny koa ranabaviaina fa hitako teo Eliana andao alohatsika ary hivavaka ametraka ny fotoana ampilatan'Andriamanitra ka andao ampandrositsika ranabavitsika $100 hivavaka anomboka ny fotoana metraka zao fotoana zao ampilatan'Andriamanitra de aveo amitina ny torotiany tamin'ny sabata amin'ny teny frantsay i fity tany tompahatsika rehetra tany tompa ranabavy $100 anao ny fitenenana taintompo pastera de taintompo atsika rehetrarehetra zay magnatriky sy mianty vavaka fiambenana ity de mbola iarivavaka atsika am'izao fotoana izao ry Jehovah Andriamanitra rainay zay tsara indrindra misaotra anao zay satria mbola nifahasoavanao natratraranay izao fotoana izao misaotra anao zay satria mbola no nierinao ihery avy aminao Jehovah Andriamanitra hofany mijoro eto am'izao fotoana izao mankasitraka Jesosy malalo satria ianao rery ihany le Andriamanitra mahery ianao rery ihany le Andriamanitra tena tsara de voninahitra ho anao rery ihany Jehovah Andriamanitra ary am'izao fotoana izao de tondra ny fotoana zay itondrasan'ny mpanomponao ny hafatra avy aminao zay itondrasan'ny mpanomponao ny sitraponao Jehovah Andriamanitra mangataka ny fanatrehanao tena natrika ny rehetrarehetra eto mba ahafahany mandreny teny avy aminao satria ny teninao milaza hoe tsy mofo ny vilomanay fa ny teny avy aminao Jehovah Andriamanitra mangataka fanamasina avy aminao no ampiteny ny mpanomponao zay teny sitraponao eto Jehovah Andriamanitra ary mangataka ny ositra avy aminao nositra zany teny izany ho latsaka ampony rehetrarehetra eto Jehovah Andriamanitra raha hitondra ny vavaka ao amin'ny firenena mpanomponao fanamasina avy aminao any ampiteny azy ahafahany vavaka zany tena hoe iampita amin'izany firenena izany Jehovah Andriamanitra mangataka ny ranao Jesosy no andrakotra ity fandaharana ity ny fitaovana rehetrarehetra zay hoentina eto na ny connexion ny telefona ny rehetrarehetra raha kofany amin'ny ranomasina Jesosy mba ahafahanay fantoko mba ahafahanay fandray tanteraka amin'ny lalanao Jehovah Andriamanitra mangataka ny fanatrehanao no anatrika ny rehetrarehetra zay mihaino mba tsy ho azony devoly misorontsorono tsy ho azony devoly mitabitabena ny fifantohany mangataka ranomasina tena hoe amatotra ny fanahy ratsy rehetrarehetra zay mitondra tsy fifantohana dia fatotra ny amin'ny ranomasina zany Jesosy tsy ho ambinina amin'ity fandaharana ity fanamasina anao any Jehovah Andriamanitra no akasika ny fony rehetrarehetra andresy lahatra ny ninona ny teny zay hoentin'ny mpanomponao eto Jesosy fanamasina avy aminao any andresy lahatra ny rehetrarehetra ahafahany tena hifikitra aminao ahafahany tena hitodika aminao satria aminao rery ihany misy zavatra rehetrarehetra zay ilainay sy ny mahasoanay ary tongavanay ho any an-danitra dia avy amin'ny alalany fanaovana sitraponao manatrehanay rehetrarehetra Jehovah Andriamanitra mitenena aminay azavela ho isy disonjara zay mihaino entina dia ray aza ary raha mbola misy koa ny namanay zay mbola tieno nefa mbola besaka-ntsakany ianao any ny tananao mahery sintona azo ny tonga eto am'izao fotoana izao manatrehanay rehetrarehetra Jehovah Andriamanitra mitenena aminay fa vonina hiaino anao zay eto am'izao fotoana izao voninahitra dia ho anao rery ihany alleluia amen. Que la paix de Dieu soit avec vous, frères et sœurs. C'est avec grand plaisir que je vous fais aujourd'hui le résumé en français du sermon du sabbat 29 janvier 2022 qui nous a été partagé par pasteur Jade. Le verset que nous allons lire se trouve dans Zacharie chapitre 3, versets 1 à 4. Zacharie chapitre 3, versets 1 à 4. Au nom de Jésus. Il me fit voir Josué, le souverain sacrificateur, debout devant l'ange de l'Éternel, et Satan, qui se tenait à sa droite pour l'accuser. L'Éternel dit à Satan, « Que l'Éternel te réprime, Satan, que l'Éternel te réprime, lui qui a choisi Jérusalem. N'est-ce pas là un tison arraché du feu ?» Or Josué était couvert de vêtements sales et il se tenait debout devant l'ange. L'ange, prenant la parole, dit à ceux qui étaient devant lui, « ôtez-lui les vêtements sales. » Puis il dit à Josué, « Vois, je t'enlève ton iniquité et je te revêts d'habits de fête. Amen. » Ici, quand Josué s'est tenu debout devant Dieu pour être jugé, Satan s'est lui aussi levé pour se tenir debout devant Dieu et pour
accuser Josué. Donc si Satan est venu l'accuser, c'est pas pour rien. Ça veut dire que Josué, il y a de quoi l'accuser. En effet, le verset 3 nous dit « Or Josué était couvert de vêtements sales ». Josué, c'était un grand sacrificateur, il priait, mais il y avait encore quelque chose de sale en lui. Et c'est de ça que Satan l'a accusé. Voilà sur quoi on doit faire attention. On ne doit rien laisser en nous, quelque chose de sale, pour que Satan ne puisse nous accuser de rien. Dieu ensuite il a dit « ôtez-lui les vêtements sales ». Et Dieu en fait il a enlevé tout ce qui était mauvais en Josué. Parce que Josué c'est quand même quelqu'un qui prie. C'est quand même quelqu'un qui sert Dieu et qui fait de son mieux pour accomplir sa volonté. Donc c'est Dieu lui-même qui a enlevé les vêtements sales de Josué. Pour toi aussi, c'est le moment de t'enlever tous tes vêtements sales. Dieu te dit d'enlever tout ce qui est mauvais en toi. N'oublie pas qu'il y a deux paires d'yeux qui te regardent, celle de Dieu et celle du diable. Elle voit les bonnes choses que tu fais, mais aussi les mauvaises choses. Donc si le diable il voit les mauvaises choses que tu fais, il peut t'accuser et tu seras jugé. Voilà pourquoi on doit faire attention à notre sainteté. Voilà pourquoi on doit respecter la parole de Dieu. Dieu il nous parle souvent de vêtements. Il parle d'habiller une personne, ou alors il parle d'enlever à une personne tous ses vêtements sales. Il parle beaucoup de vêtements. Mais beaucoup de personnes disent que Dieu ne fait pas attention à l'extérieur, il ne fait pas attention à notre manière de nous habiller, mais il regarde uniquement ce qu'il y a à l'intérieur de nous. Mais pasteur, il a pris un exemple. Quand on regarde une maison, on voit d'abord l'extérieur avant de voir l'intérieur. Il est impossible qu'on voit l'intérieur d'une maison sans voir l'extérieur. Donc ne dites plus que Dieu ne regarde pas l'extérieur, mais il regarde bien l'intérieur. Mais Dieu en fait il regarde en même temps l'extérieur et en même temps l'intérieur. Gardons la sainteté en nous, à n'importe quel niveau, que ce soit au niveau de notre habillement ou au niveau de notre cœur. Les femmes, portez des vêtements qui cachent bien votre corps, pas des mini-shorts ou des mini-jupes, mais des jupes ou robes longues. Parce que souvent, quand vous portez des vêtements trop impudiques, vous dites que Dieu regarde seulement l'intérieur. Mais en fait, quand vous portez ça, les gens autour de vous sont tentés. Peut-être que vous avez peur que votre mari ne vous trouve ridicule avec vos longues jupes et vos longues robes. Mais quand vous êtes entre vous, vous et votre mari, et avec personne d'autre, même si vous êtes nus, entre vous, c'est pas un péché. Même si vous mettez des mini-jupes, c'est pas un péché si c'est juste entre vous. Parce que Dieu, il a dit que vous n'êtes qu'une seule chair. Adam et Ève, ils voyaient leur nudité, mais ça n'a rien fait à Dieu. Mais le problème, en fait, c'est quand vous sortez. Rappelez-vous que les gens autour de vous, c'est pas vos maris, c'est la plupart du temps des gens que vous ne connaissez pas. Donc ils ne sont pas censés voir votre nudité. Voilà pourquoi quand vous sortez, vous devez vous habiller correctement, votre corps doit être couvert. Et si tu gardes la sainteté en toi, c'est là que Dieu il va te défendre. Dieu, avant de défendre Josué, il a d'abord retiré tous ses vêtements sales. Donc toi, retire d'abord toute ton iniquité et tous tes vêtements sales. Et c'est là que Dieu il va prendre ton côté. Il va se mettre de ton côté, il va te défendre, il va te protéger. Pasteur, il a fait un témoignage. Avant, il était endetté. Et vu qu'il n'arrivait pas à payer la dette, il était allé devant le tribunal. Et donc la victime avait un avocat, mais pasteur non, parce qu'il n'avait pas d'argent pour se payer un avocat. Mais pendant le procès, l'avocat s'est mis de son côté à un moment. Il a dit, oui, mais quand même, il a dit qu'il allait payer sa dette. Puis ensuite, il a encore changé de côté. Pasteur, il ne pouvait rien dire. Mais il a changé de côté, l'avocat. Il a dit, oui, mais le problème, c'est que le calendrier pour payer la dette n'est pas encore bien organisé. Ensuite, il a encore changé de côté. Il s'est mis du côté de pasteur encore. Après, il a dit, oui, mais si on organise le calendrier maintenant, ça devrait aller. Et donc, au final, le juge, il a dit, donc en gros, vous êtes déjà mis d'accord, en fait. Allez-y, organisez votre calendrier. Et en fait, l'avocat de la victime s'est mis à défendre pasteur. Parce que pasteur, il a déjà enlevé ses vêtements sales. Donc si toi, tu enlèves tes vêtements sales, la parole de Dieu va s'accomplir dans ta vie. Dieu va te défendre et tu auras des bénédictions qui vont arriver dans ta vie. Alléluia. Voilà pour le résumé en français du sermon du sabbat, 29 janvier 2022. Que Dieu vous garde et que Dieu vous bénisse.
Alleluia. Misaotra betsaka anareo mirahavavy ranavavy $100 tamin'ny vavaka fanombohana mamy sady matsiro mankasitraka indrindra fa dia tena mampahery ary tena nametraka ny fotoana toam-piaratan'Andriamanitra tokoa tsika tamin'ity androany ity dia mankasitraka anao ary dia mitombo fa soavana Andriamanitra malifity anao hatrany tamin'ny asa lehibe izay nataonao teto ranavavy $100 tamin'ity andro ity. Misaotra betsaka ny fity koa tsika tao anatin'izay fampinana amin'ny teny frantsay izay tena ilaintsika rehetrarehetra izany fampinana zany satria misy eto olona tsy mahazo amin'ny teny gasy hoe inona ny zavatra ataontsika eto zahako fotsiny ny hitany miteniteny eto avy mitsetsoina amin'ny resaka politika na amin'ny resaka inona fa mba fantatry ny olona hoe inona moa no ataontsika eto isika eto dia miresaka fanjakan'Andriamanitra. Halleloia. Dia mitombositra koa fity dia ampiasanao foana ny Andriamanitra dia raha mbola tsy tonga Jesosy dia andimby an'ny neny sy dada tahiny Jesosy dia misaotra antsika rehetra koa mampahery andreo fa ny fampahirezana ataontsika nareo andry zareo dia tena manosika be andry zareo mihitsy mbola anao bebe kokoa tena teneniko anareo mihitsy tena nareo mampahery anazy ireo mankasitraka ireo dia mahatonga zareo mafana fo kely dia mbola anao tsara ezaka anao tsaratsara kokoa indray amin'ny aoriana ka dia mankasitraka anareo fa nareo koa dia manao asan'Andriamanitra. Eme manambotsoa tahiny Jesosy nambinitsy Macrine dia Ranabaviaina izay mbola tsy narabaiky any teneniko ankoatra ny kamaradin'i Jesosy Zina Théoda, Andrina Suzelle, Misfit, Tina Rakoto Arzaky fa narabaiko zareo amin'izay ngamba ny ambony Anitra Burle dia Lantony Rina, Terry Ralbenja, tonga soa Moni any ambonimbony any tahiny Jesosy tsika tsirairay avy mahereza mahatanja. Mahafinaritra be moa fa vita tamin'ny omaly ny fanoloran-jaza. Tsy haiko raha misy afaka manome nareo anatin'ny groupe hoe firy moa zany ny totalin'ny ankizy nentsika mavaka maro fa maromaro ihany nisy olona tao nanolotra ny zanany hatramin'ny zafikeliny ka zanatra vaviny fokon'olona mahafinaritra ery fanoloran-jaza izay nitanterahantsika maro tao anatin'ny Zoom maro ny ray aman-dreny nisy reny be misy tsisy reny kely aloha fa nisy ray aman-dreny tao ny reny be any nitondra ny zanany na ny zafikeliny natolotra teto tamin'ny omaly dia voninahitra n'Andriamanitra fa dia vita somatsara toto somatsara izany misaotra betsaka 5 ve 15 enfants ihany ve ny totaliny teo ary neritreritra hoe nihoatra noho izay fa i Gode zany nanisa dia 15 satria le ankizy maromaro teo fotsiny le amin'ny olona anankiray iny efa tsy efa nisy ankizy 12 sa 10 mety mihoatra an'izay ngamba ka fa nefa mety ohatr'izay koa dia isaorantsika an'Andriamanitra ny fatatotosany ireny tiako teninareo hoe za koa mieritreritra raha nabavy lina hoe mihoatra ny 12 ngamba dia tahiny Jesosy tsika tsirairay avy programantsika manaraka dia io mankomantsika misy ihany koa ny roso batisa amin'ny sabatao zao tsika raha tsy misy fivavahana mino aloha fa tsy isy tsy teny koa hoe raha sitrapon'Andriamanitra satria dia tena sitrapon'Andriamanitra ny firosoana amin'ny ranon'ny batisa. Ny batisa eto amintsika moa dia batisa ny fibebahana ary ny olona efa mibebaka avy nanota mahafantatra ny atao hoe tsy netiny nataoko ka mahafantatra ny hoe andeha hiverina amin'Andriamanitra amin'ny ranon'ny batisa ny fibebahana dia eo amin'ny sabatao avy zao tsika natateraka batisa ny nataontsika maly tsy batisa fa fanoloran-jaza samy hafa izay dingana samy lalovan'i Jesosy daholo ireo na ny fanoloran-jaza natolotra Jesosy natolotra izy ary le lehilahy anankiray iny no nitsodrano azy le lehilahy efa antitra be atao hoe Simeona dia iny zany fanoloran-jaza fa batisa no ataontsika rehefa le aromboka anaty rano be. Raha misy aminareo koa
voakasika ny toriteny eto izay lazaina amintsika foana hoe efa ho avy Jesosy izay misy atao batisa no vonjena dia mety irany rano batisa dia miresa aminay dia ampianarina baiboly ianao dia atao batisa amin'izay ianao eo. Efatra amby 30 eo zany ny ankizy natao tsofina ranomaly. Zany zao mety hoe tokony hitombony zany isa zany satria nanareo fotsiny ny farafahakeliny taminareo mitondra ankizy anankiroa ngamba no maly dia nefa nareo firy ny anaty groupe dia zany zao mety mitombo zany efatra amby 30 zany misaotra ny ranavavy misy fita misaotra ntsika rehetrarehetra mamambali tina tahiny Jesosy ndao alohantsika anao hira imakomanantsika amin'ny toriteny zay rahantsika amin'ny ranavavitsika rodinina dia ndao alohantsika hieno hira ary tsika aloha ho voninahitran'Andriamanitra. Alleluia. Dia ndao ataontsika ity hira mahafinaritra dia mahafinaritra ity izay hira misaotra anareo ihany koa moa misolo tena nitarika ziona famonjena misy alefa anentanana iny moa ho alefa eto ihany izy raha pitsondray satria mety mona aminay nareo raha alefa isan'andro iny fa misy fiaraha-miasa antsika amin'ny groupe ziona famonjena izay manana nandefa clé USB amintsika izy misy clip PDB dia misy koa misy vidéo dia misy audio ny hirany zareo rehetra hatramin'izay dia tena ho alefa mora mihitsy ho fanohanantsika ny zareo any Madagasikara moa zany tarika ziona famonjena izay matetika mandeto amintsika ny hirany 20 euro ny 20 euro ny vidin'ny clé USB raha hividy ianareo efa anatiny zany vidin'ny clé sy ny vidin'ny hira maro dia maro na ny audio na ny vidéo ary maro amin'izany ny hira mbola tsy fantatrareo misy rehefa fandefasana eto misy PDB tsy hitanareo anaty YouTube tsy hitanareo aiza dia raha ohatra nareo misy manam-paniriana mba hicommande dia takan'ny ankizy efa micommande dia alefa aminareo ny clé USB dia manana n'izany hirany ziona famonjena anisan'izao toy ny zavatra toy ny hoenontsika tony dia menofinaritra ary isika tsirairay avy dia rehefa tsika mioneto ataontsika ity hira izay mbola tsy hainonareo mihitsiny fa dia 20 euro ny clé USB ny ziona famonjena izay 20 euro dia nareo moa zany miantoka amin'ny frais andefasana azy amin'ny poste fa 20 euro izy miala eto aminay zany izy moa zany dia fiaraha-miasa eo amin'ny ziona famonjena sy ny akila teo le fiaraha-miasa moa zany tsy dia hoe fiaraha-miasa hoe ahoana fa izahay no manaparitaka aty ivelany efa misy lasa zao any Allemagne misy lasa zao any Allemagne eto Frantsa raha mila nareo any États-Unis raha mila nareo naiza naiza misy anareo dia andefasana ianareo vokatra tsara le izy ary fantatsika tsara fa tena zareo tena manao zavatra tsara ary tsara ny hira be dia be tsy lany lanina mahitsy izay mivady tena hoe tena mora zany raha ny zavatra izay ny zavatra tsara zay raha tsika koa moa dia izy moa ny fanoana eto fa tsy tsika samy tsika reto ihany rehefa namarary tsara fantatsika fa ny mpamorikirany mampionina tamin'ny album volume 1 dia ny mpamorikirany ziona famonjena ihany dia tahiny tomparitsika rehetra menofinaritra ary toa ditra amin'ny toriteny avy hatrany ao aorianan'ity hira ziona famonjena ity menofinaritra daholo ary tsika Vadiko amin'ny zavatra fafire mora levona eo izao ary ambinao no volavolainao toy izao dia zao lay kely sy bitika fa ianao lay lehibe sy mendrika omintiny feoko atolotra nanatako Silazako fatitaka trondra lebe ni herina
efa lasany fisainako de tolagagao mandinika eo zavaboary izay nataonao tompo tsy haiko sainina efa mihevitra ny fiainako ao de ilahanotany tegna belehibe loatra ny fitiavanao fa very ao efa notiavina ointiny feoko atolotro anandratako sy lazako fa tsy takatrony alebe ny herina efa lasany fisainako de tolagagao mandinika eo zavaboary izay nataonao tompo tsy haiko sainina efa mihevitra ny fiainako ao de ilahanotany tegna belehibe loatra ny fitiavanao fa very ao efa notiavina ointiny feoko atolotro anandratako sy lazako fa tsy takatrony alebe ny herina ointiny feoko atolotro anandratako sy lazako fa tsy takatrony alebe ny herina tompo ireo talentako izay natolotra ho ahy manonto de tsisy hoentiko anandratana fianao ihany no lehibe sy melikizany Halleluja. Sotra n'Andriamanitra amin'izany hira zany zay manokana moa de tena makafy tanteraka zona famonjena satria tena mahafinaritra ny hirany misy miteny nareo hoe ty ny adresy sy ny anina de ny angatahako amin'ny anabavy rehefa saimpe amiko ity iny alefako iny iny miaraba nareo tahiny tompo iny iny ny compteko de any anao alefanao MP amiko le anaranao sy adresinao teo de fasako azy de alefatsika amin'ity semaine ty zany hoe alefanareo ny commande reo de alefanay le izy de alefanareo koa ny vola. Halleluja. De alefatsika ny amintrareo ny vola fanohanatsika ny mpanakanto malagasy tena mila mifanohantsika zavatra tsara zany zao ngeravana hitretinao hoe zany zao tokony efa vita clip fa mbola eo no ny mintsika fa rehefa toanatsika ny mpanakanto de vita zavatra tsara lavitra no teo aloha ko de tahiny tompotsika rehetrarehetra ary hitravatrany amin'ny tenin'Andriamanitra ary tsika misaotra nareo sahady amin'ny fandraisana anjara nareo manontany reo de misaotra nareo sahady fa za miny fa akasitran'Andriamanitra zany etsika ataotsika zany ny eny amin'izao tontolo zao ary moa ravana nge mba mifanampy de tsy akoa mba manohana andreny mpanakanto reny fa ho anay manokana aloha de tena pahireziny zany hira ny zona famonjena zany hitanao daholo reny hira reny mahereza mangetaeta reny rehetrarehetra mbola betsaka ny hira tsy fantatra hoe zany hira zany ve misy zany hira zany. Halleluja. Eny ary
zay no ela fa andoharysika hiditra amin'ny ten'Andriamanitra tsika izay hoentiny ranavavitsika Rodine Maria avy any Koweït de miavy naka baiboly kosa ianao de naka toerana tsara de andahoaritsika hiditra amin'ny ten'Andriamanitra ty aloha misy fanentanana kely isika de manana fikambanana association kely fikambanana kely manohana ny sahirana Gamaliel ny anarany miavy fantatrareo ny fisian'izay de ny groupe Gamaliel izay soloanay mivady teny eto de anatanteraka hetsika isika tsy ho ela zany hoe izara lamba fitafy mafana ho an'ny trabona isika ny Madagasikara fantatrareo ho anareo izay tsy mbola mahafantatra groupe Gamaliel de efa nanao hetsika maro ao moa ny ahafahan'ny groupe Gamaliel mihodina mihetsika de amin'ny alalan'ny tsy paipaika izay ataontsika tsirairay avy misy aminareo manome 5 euros misy manome 10 euros misy manome 20 euros misy manome 100 euros misy manome vola amin'ny tena vola gasy any Madagasikara reny natambatambatritsika vainafo samy mitondra vainafo atsika de teo ambony fatapera anankiray de mirehatra be mihitsy ary voninahitra n'Andriamanitra fa efa navita nanome akanjo mafana ho an'ankizy anao CPE amina sekoly tsika maro mena akanjo mafana tena mafana tsara ny ankizy mandeha manao fanadinana nometsika sakafo zareo tadidinareo tsara nampinanana hena vary sy laoka ray volana sy tapamelohan'ny fanadinana hiditra indray mpianatra de nizaraitsika fitaovam-pianarana zareo de amin'ity ndray mitoraka ity tsika tsy mpianatra aloha ny toanatsika fa hitatsika fa niarambona ny firenentsika ary mivavaka mafy tsika tsy tafiditra Madagasikara indray cyclone mananontany io de ny ataontsika indray de zao hividy lamba mafana tsika halleloia de ny lamba mafana zaretsika ho an'ireny tsy manan-kely lofana ravatrano any Madagasikara eny zay kely vitatsika tsika tsy mety tsy havita ohatry ny olona tsika fa zay kely eo amintsika isolatsika n'Andriamanitra matoky fa zay kely eo amin'ny tanantsika tena sandratsika anatren'Andriamanitra isolatsika n'Andriamanitra ka tahaka ny mofo dimy sy azan-drano 2 de minotsika fa isorana sady zareo any Madagasikara zay hikarakara ny momba an'izany ny anjaratsika ty de ny manohana ka eto de mangataka ny tananareo tsirairay avy zay meno mpanaraka an'izao fandaran'izao fantatrareo moa fa ty fandarantsika ty tsy mba misy hoe rakitra na hoe toany alefaso Western Union na PayPal anaona fandarana tsy hoan'ny fandarana andramoka izao zany voly zany fa ometsika ny sahirana halleloia de raha misy azonao atao de raha misy fankasitrahana tianao atao an'izao fandarana izao de atao ny sahirana no ampitsika de afaka mandefa MP amiko na raha misy aminareo tele-panaka te hanome zay vao tsy rambony tanana anampinampiana zay kely efa eo ampelantanana kely ny eo ampelantanantsika fa zay vitandreo no ataontsika na de olona firy ary voatafintsika lamba mafana efa zava-dehibe zany raha misy aminareo tele-pana tena tsodrano sady ny alefako aminareo aminaran'i Jesosy zay rehetra anao am'izany avy zato eny ny aneran'Andriamanitra nareo am'izany fomba tsy takatry ny saina eo amin'ny fianao averin'Andriamanitra aminareo avy zato eny satria Jesosy de niteny fa tahaka ny nataonareo tsy nanan-kitafy de nitafianareo izy tsy nanako hanina de menareo hanina tsy nangeteta de nomenareo rano nosotroiny de gaga hoe taiza nanaovanay an'izany Jesosy de Jesosy satria nareo nanao tamin'ireny madinika reny ka raha anafy lamba mafana andreo olona madinika sahirana tena tsisy mpiaro etsika de tovy takany hoe nanao an'izany tamin'i Jesosy ianao ary Jesosy ny ankasitraka izay tsy afaka maly tsy mahavary izay fa Jesosy mamaly amin'ny tanany ngeza be ary raha maly ary zay de kely mety ho vita fa raha ny tanàn'Andriamanitra no hiasa amaly zay vitanareo aza mietrany hoe 10 euros ve fa reny daholo ny fanampinapitsika teto nahatongavany ray milanja 5 ihany ny ariary le pikabary zay ka zay kely vitanareo any tsisy olana na 5 euros any aminao na vola vy ary ny any aminao tsy olana zany 1 euro nge zao efa vaintsy ohatrina zao ny kory le olona fa elaela zao tsy nalala an'izay tsy fo 25 000 francs FMG tsy fantatro ka de raha misy azonao atao
dia raisina tanandroa zany ataontsika ho voninahitra Andriamanitra zany rehetra zany ijotsika hoe tsy mitory teny ihany ny ataontsika fa tena misy zavatra mivaingana koa mandray anjara amin'ny vatana amin'ny fiarahantsika amin'ny mpiarabelona amintsika zay MP 2005 dia eritreretinao amin'izany raha manome 10 € ianao 225 000 mety mahavita lamba firy zany raha manavavy Marie Charline sy fambezana fitahiny azonareo dia dahoary hitra amin'ny tenin'Andriamanitra isika dia misaotra anareo sady dia tahin'ny tompo isika tsy hoe fanentanana rabola foana hoe mivarotra USB tsy dia mivarotra inetsy fa zany rehetra zany dia ataontsika alleluia zao fandara zao dia miara-miasa amin'ny olontsika manao an'izany manampy olontsika manao an'izany ho voninahitra Andriamanitra zany dahoary tahiny Jesosy ary tsika rehetra hitra avy amin'ny tenin'Andriamanitra isika raha tsika amin'ny ranavavy Rodine Maria dia verina eto avy eo miaraka aminareo mamelapelatra ny tenin'Andriamanitra dia tompo ranavavy Rodine anao ny fitenenana faly miarahaba ho an'ny pastera mianakavy ny tenako amin'izao taona 2022 zay diavintsika izao ny tenako ary faly koa miarahaba ho antsika tsirairay avy mpanaraka izao fandaharana vafoka fiambenana nazahoantsika izao taona vaovao androany izay handresako anjara amin'ity taona vaovao izao dia andehantsika hifampahery amin'izao an'izao riava malala amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra dia resiny bebolontsika izay teny hitantsika eto androany dia any amin'ny matitiko 10 resintsika amin'ny 20 matitiko 10 resintsika amin'ny 20 raha niarana hita dia vakintsika minaran'i Jesosy ary ho halan'olona rehetra ianareo noho ny anarako fa izay maharitra hatramin'ny farany no hovonjena amen zany teny zany dia hentintsika hifampahery eto ary hentintsika hifikirantsika amin'ny fanompoantsika an'Andriamanitra dia eto moa ny teny riava malala dia manambara amintsika hoe ho halan'olona rehetra afaka izy ianareo noho ny anarako afaka izy zao moa izany noho ny zovy moskeziny noho ny anaran'i Jesosy zay tompontsika io satria isika moa riava malala rehefa manompo Andriamanitra rehefa manaraka ny fahamarina betsika zavatra zay lalovantsika riava malala betsika zavatra iaraitantsika riava malala satria efa nifidin'Andriamanitra anao nifidiny izay handeha hanambara ny fahamarinana izay nampitany teto ambonin'ny tany rehefa niantso ireo 12 lahy reto Jesosy teto riava malala dia nanome fahefana izy ireo ilay Jesosy Kristy satria amin'izao moa hitantsika foa maro ny olo marary maro manana olana maro manana problema maro isan-karazany atsika zao efa nifidiny Jesosy atsika efa nomeny fahefana atsika handeha hanambara ny fahamarinana handeha hampahery re namantsika handeha hivafoka ho an'ny namantsika ary hiroso tsara amin'ny fanompoana azy anao ny asany efa nifidiny Jesosy ho an'izay manaraka ity fandaharana ity nantsony Jesosy anao anisan'ilay niteny reny ianao io fa kanefa manirika anah Jesosy eto hiroso amin'ny lalina manirika anah Jesosy eto handeha hanao asany rehefa nirahiny Jesosy reto mpianatra reto riava malala dia nisy teny zay nambarany Jesosy izy ireo rehefa mandeha izy ireo manambara izay manambara izany eo amin'olona dia teneny ho izy hoe fiadanana ho izy tonona amin'ny tokantrano ataka zay koa ito androany fiadanana Jesosy iteta amin'ny tokantranonay ianah zay mihaino tenin'Andriamanitra eto isanandro ianah zay mahafofotoana manaraka ity fandaharana ity dia fiadanana ho anah riava malala eto Jesosy manambara aminao izy anisan'izay nifidiny ianao anisan'izay tiany handeha homeny izany fahefana zany
ianazy manaraka eto zao ry Avamalala. Fa iny zavatra ny rahan'i Jesosy eto. Raha atsika zany manompo an'Andriamanitra, atsika manaraka an'Andriamanitra, manambara ilay fahamarina, mety mahazo teny ratsy atsika. Mety tsindraindray atsika zany indrikindrehiny ny ologno amin'izany fanompoantsika an'Andriamanitra zany, ankilifahin'ologno atsika amin'izany fanambarana zany tenin'Andriamanitra zany. Kanefa ry Avamalala, atovy ihany ny sitrapony, atantsika ihany ny fanompoana azy. Aza aoka atsika ry Avamalala tsy atakalintsika zavatra hafa izany sitrapo anaovantsika izany sitrapon'Andriamanitra zany, handeha hitoriantsika izany tenin'Andriamanitra zany. Aza atakalintsika zavatra hafa rehefa tonga fotoana irahan'Andriamanitra atsika dia andeha isika anatanterika izany, handeha hanambara re namantsika zay mbola lasa variagna reo, re namantsika izay mbola tsy mahalala sitrapony reo, ambara ho azy ny fahamarinana, ambara ho azy zay hatonga azy mba hahazo zany fiadanana izany, mba tena handraisantsika izay faharetina eto ambonin'ny tany. Hitantsika moa amin'izao fotoana izao tena mafy zay hazo fijaliana izay tonga amintsika olombelona, tahaka zay nahazo Jesosy teto ambonin'ny tany, zay nilanja hazo fijaliana zany. Iaretantsika izany ary hatrehintsika hatramin'ny farany izany fanompoantsika an'Andriamanitra izany. Satria raha maharitra ianao amin'izany dia mahazo famonjena, zay maharitra hatramin'ny farany fikizana iny hobonjena. Tahaka zay koa na eto, azo famonjena na raha maharitra hatramin'ny farany. Na ino zavatra lalovana eto ambonin'ny tany, na ino zavatra misedra eo amin'ny fiainanao, atovy lohalaharany sitrapony. Aza manao ratsy, aza miembotro, mirosoa hatrany tahaka Petera zay ny rahan'Andriamanitra nandeha nagnaraty teo amin'ny lalina, niroso hatrany izy kanefa nagnino nahazo bebe koa. Tahaka zay koa tsika ry Avamalala, raha miroso amin'ny lalina atsika dia homeny Andriamanitra atsika izay rehetra angatantsika. Eto amin'izay ry Avamalala dia misy tenin'Andriamanitra zay manambara amintsika any amin'ny Korintianina faharoa toko faha 10:1 zay manambara hoe: fa fantatsika fa raha ravana ity tranolentsika ety antany dia manana izay voarafitr'Andriamanitra isika, dia trano tsy nataon-tanana izay maharitra mandrakizay any an-danitra. Amen. Ianazy izay manaraka izay sitrapon'Andriamanitra izay manao fahamarinana ry Avamalala, raha manaraka izany raha maharitra itsika ry Avamalala, dia misy trano izay efa namboarin'Andriamanitra any an-danitra any, izay maharitra mandrakizay. Any no hitoerantsika zay maharitra mandrakizay amin'ny zavatra lalaovantsika eto ambonin'ny tany, fijaliana be mahazo atsika io. Raha maharitra atsika amin'ny fanarahana dian'Andriamanitra, maharitra atsika amin'ny fanompoana azy, dia hitoetra amin'izany trano any an-danitra izay maharitra mandrakizay izany. Aoka ry Avamalala anao handeha hanatanteraka ny sitrapony, mila manao sitrapon'Andriamanitra atsika, mila manao asany atsika, mila toriantsika ireo namantsika zay mbola variagna reo, namantsika zay mbola manaratsy an'Andriamanitra reo, ambarantsika ny fahamarinany. Satria Andriamanitra manambara izay manao hoe any amin'ny Jaona voalohany toko faharoa 2:1-7 ka hatramin'ny 7:7 zay manambara hoe: fa ny zavatra rehetra eo amin'izao tontolo zao dia ny filany nofo sy ny filany maso ary ny rehaka momba izao fiainana izao dia tsy avy amin'ny ray fa avy amin'izao tontolo izao ihany, ary mandalo izao fiainana izao sy ny filany fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra no maharitra mandrakizay. Aleluia.
aza mierikerika amin'ny eto ambony tany atsika ry Avamalala, aza mandany fotoana amin'ny zavatra eto ambony tany na hoe haharitra ity tany diavintsika ty, aza eritreretina ao anatintsika zany fa mandalo eto ambony tany ry Avamalala, tsy maharitra zavatra eto ambony tany fa okatrika hifikitra tsara amin'ny sitrapony ary hanao zay araka ny sitrapon'Andriamanitra satria zay manao sitrapony no maharitra mandrakizay ary zay maharitra mandrakizay no hovonjena. Okatsika ry Avamalala hitoetra amin'izany teny zany, mananitra anao Andriamanitra eto androany ary mampirisika anao Andriamanitra eto androany hiroso tsara, tsy hiemotra. Mety atsika ry Avamalala na hivafoka hoandry atsika malainy, na hivafoka hihinana atsika malainy, na hivafoka hifoha atsika malainy, aza tazany ry Avamalala ny fanompoantsika an'Andriamanitra mazotoa, na dia mbola tsy mahay azy atsika ry Avamalala fa na masina avy amin'Andriamanitra dia omeny atsika hanatanteraka izany zavatra rehetra zany. Midira amin'izany raisintsika izay fanahy avy amin'Andriamanitra zany, raisintsika izay teny izay avy amin'Andriamanitra zany, satria araka ny teny hoe mpakatony teny ianareo fa tsy fitiany fotsiny, mba tegna hinoantsika zay ny teny izay ambarany re mpanompon'Andriamanitra zay mitoro fahamarinana amintsika azo avarivariana amin'ity tany ty fo tsy maharitra ity tany dohantsika ty ry Avamalala. Hitantsika amin'izao loza tegna betsaka ny loza zay hitantsika amin'izao andro iainantsika izao, fa okatsika handeha araka ny sitrapony ry Avamalala, handeha araka ny teny izay omen'Andriamanitra atsika, na iny zavatra lalovantsika dia ireketantsika ao anatintsika izany. Mbola naverin'Andriamanitra any amin'ny marika 7:17 izay ny zavatra zay, ary ho halan'olona rehetra ianareo afikizinohon'iny anarako fa izay maharitra hatrany farany no hovonjena. Raha maharitra hatrany farany zany itsika ry Avamalala hazany famonjena zany, dia valisoa ho antsika izay mitoro fahamarina, valisoa ho antsika izay manompo an'Andriamanitra, valisoa ho antsika izay manaraka ny didin'Andriamanitra io. Raha misy namantsika ry Avamalala tsy manao izany fahamarina zany, mbola mandalo amin'ny fisotroantoaka fijanjangana na iny zany, raha miresaka amintsika izy ambara ho azy ny sitrapon'Andriamanitra, fa tsy mety zavatra tantsika io, tsy mety zavatra tanà io fa zao ny sitrapon'Andriamanitra. Dia mila mandeha amin'ny fahamarina, mila manaraka ny didiny, ary raha tsy mivavaka izy ry Avamalala ambara ho azy ny fahamarina, mivavaha fo tsy maharitra ity tany ty fa any an-danitra no ahitantsika fiadanana maharitra mandrakizay. Dia minoan Jesosy Kristy ry Avamalala dia ho azontsika izany fiainana mandrakizay izany. Okatsika tsy ianiany fotsiny amin'ny teny izay afafy amintsika isan'andro fa tegna ampitoerantsika ao anatintsika, tahaka ny teny izay manao hoe atoam-poko ny reketiko ny teninao izy mba tsy hanotako, indrindra tsika izay mpanompon'Andriamanitra kristianina ioriny tsara, tany mafy izay anananao izy mba tsy hisy hakasatribonina trao, tany izay ananantsika aza miemotro amin'ny zavatra izay tsy ananantsika fiainana izany fa mirosoa ao hatrany tahaka an'izany Petera izany, ary hiditra amin'ny samy fiaratsika rehetra mba hazahoantsika izany famonjena izany. Dia voninahitra rery ihany ho an'ny Andriamanitra, fiadanana kosa ho antsika tsirairay avy, mahereza matanjaha dia Andriamanitra hombana mandrakariva sy ny ankonanao. Aleluia, amen. Aleluia. Mankasitraka be dia be raha nabavy Rodina, tena misaotra anao ny amin'ny tenin'Andriamanitra, ny amin'ny verse rehetrarehetra. Mino aho fa nampiarin'ireo olona rehetrarehetra izao izany teny sy izany verse izany, sady tsara be ny verse no mampahery koa ny anaovanao azy dia mankasitraka dia Andriamanitra manakam-pahasoavana ny hamaly fitianao, hanandratra anao foana, hampiasa anao foana, hampianatra anao foana. Dia ho tahian'Andriamanitra
ka dia sondrota amin'ny ambony indrindra dia ho tenen'Andriamanitra ho solovavany foana ianao amin'ny androm-piainanao. Misaotra indrindra dia misaotra antsika rehetra ihany koa mahakasitraka azy ireo. Averiko foana mihitsy satria zava-dehibe. Misy mameo ny fomba fijerentsika tamin'ny mbola kely zavatra anao kingamy teny hoe misaotra tompoko isaorantsika izany teny mamy nampitonen'Andriamanitra izany tamin'ity andro ity. Raha misy mbola tsy voarabako moa taminareo dia sady arabaina ihany ohatry ny efa narabaiko tao ilay ankadaka efa narabaiko Sandra koa efa narabaiko misy fafonitra hoe bienheureux tahiny Jesosy Ranolfo Volga raha Tarina Marie Charline tahiny Jesosy Mama Validina tahiny Jesosy daholo isika rehetrarehetra. Mamy ny toriteny Mateo 10:20 hoy ny ten'Andriamanitra hoe ary hoalan'ny olona rehetra nareo noho ny anarako fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena. Halleluia. Izay hoalan'ny olona ianareo satria maninona no hoalan'ny olona? Iza moa ianareo? Ny mpianatra, ny mpivavaka dia hoalan'ny olona amin'ny andro farany. Inona ary mahatonga mivavaka hoalan'ny olona amin'ny andro farany? Maninona? Misy zavatra ao. Maninona hoe lasa halan'ny olona fotsiny tampoka izay fa ny tao ao malamindamina ihany fa amin'ny andro farany hoalan'ny olona nareo ny amin'ny anarako. Misy zavatra ao. Misy zavatra tonga eo lasa nombo ankalan'ny olona ny anaran'i Jesosy izay tafitsika. Zao ry havana, Jesosy dia fahamarinana. Ny anaran'i Jesosy dia fahamarinana. Amin'ny fotoana mitafy an'io anaran'i Jesosy isika ka tena kristianina marina tokoa, tena hoe kristianina mijoro amin'ny maha kristianina antsika, tsy le eo ampovoany tsy le sadasada fa le tena hoe vonina hijoro amin'ny anaran'i Jesosy, hijoro noho ny anaran'i Jesosy, hijoro voninahitry Jesosy dia hoalan'ny olona. Hoalan'ny olona isika ary amimana fa hoalan'ny olona isika reto hoalan'ny olona isika ary io fankalan'ny olona io dia tena tsy hoe tsy tiana. Rehefa misy miteny hoe ianao ty tsy tiako, mbola eo ihany. Rehefa misy miteny hoe halako ianao ty dia mamperitreritra izany fa izany hala izany, fankahalana izany zavatra tena lalina izany. Ny ankalan'ny olona ny mpianatra Jesosy amin'izany fotoana izany tsy hoe tsy hoe nangalatra, tsy hoe sanatria nangalabadin'olona na nandeha nisoloky na nandeha nanao inona. Izay mihitsy ilay halako tsy tiako maizina ohatran'izay tenendra rahatody izay. Tsy fitiavana lalina mihitsy izany ilay halako. Toa antaninareo daholo ary na sadasada na inona. Sadasada izany hoe misy mamaly na inona atao hoe sadasada. Misy mamaly inona atao hoe sadasada eo anelanelany izany. Sady tsy mainty ny tsy fotsy fa mainty sy fotsy. Ohatry ny zebra izany izao sadasada, ohatr'izay ilay sadasada. Sady tsy mainty ianao ny tsy fotsy ny tsy marantsy ihany fa tsy hita izay andraisana anazy sadasada. Zay hoalan'ny olona rehetra, ny olona rehetra ianareo noho ny anarako. Misy hijery kely tsika ny amin'ny Luka teo dia hijery avy hatrany tsika ny amin'ny Luka 2:20. Rika vakitsika Luka 2 manontolo ity. Mamelana reo hamaky ny Luka 2:20. Sadasada maramara. Zay zao ohatran'izay.
Tsy hoe marron tsy voatery hoe marron zany le tsy hoe marron fa sadasada zava reta sadasada tsy ambony tsy ambany manala sala loka toko faraika amby roapolo andiny fahadimy ankeva kitsika ny soramandry de zao ny nanambaran'i Jesosy ny andravana ny Jerosalema sy ny aviany indray amin'ny anaran'i Jesosy ary nisy nilaza ny tempoly fa voaravaka vato tsara sy fanalitra izy fa hoy Jesosy ny amin'ireo zavatra hitanareo de ho avy ny andro tsy avela hisy vato hifanolobetoka tsoravana natonotony eo antenatenany zany azo lazana le sadasada daholo andiny fa fito izy reo nanontany hoe mpampianatra rovina no avy zany ary inona ny famantarana rehefa tonga zany ary hoy izy mitandrema mifandrao vao fitaka anareo maro no avy amin'ny anarako sady areo hoe zany ho izy misy Mesia zao any Madagasikara reny zany tsy izy ary koa efa akaiky ny andro varirerena no nahitan'le hoe Mesia mialatsiny hoe tsy mifosa olona tsika zany Mesia izy le olona de nanao live izy sy hitako manao live de telefona le mitsongoloka de zay Jesosy Mesia tena tsy maina de mampiasa sary mba milamina tsara fa mitsongoloka de Mesia mitongilana be reny zany zao tsy izy reny hoy izy efa nampiman'ny Jesosy fa mahavariana de le olona mino an'izany hoana rehefa ny olona zany hoe misy Mesia hono de tonga any Madagasikara de ino izy iny mahavariana antsika fa tena mahazo olona izy tena mahazo olona le Mesia any Madagasikara teka firy ny olona le falalovana izy iny tonga de nitsangana tamin'ny matsy fa tena mahavariana ahy zany le izy tsy mahavariana anahy fa le olona resiny lahatra sy manaraka anazy ny tena mahavariana tena zay Jesosy mba inona loatra ny anatin'ny sain'ireto olona ireto ay misy zaka manao grevy tena marina toika zany manao grevy ay nisy grevy iny hoe nona tena mahavariana le izy tsy hita zay amezana tsy ny olona ohatr'izay mety misy zahatra tsy milamina angambany mialatsiny aloha misy olona mivavaka aminazy eto fa ry tsika zany mila mandinika koa efa misy zavatra revana mitranga de be da be zao zavatra mivoana ataon'ny pastera be de be zavatra mivoana zao fa tsika manana fefy tsy ahatonga antsika hivoana de ny baiboly ka tsy tsatsaritra fa tsy ino moa zany resahantsika androany fa ny tena Andriamanitra hoe tandrema fandrao vao fitaka anareo fa maro no avy amin'anako sady ny hoe izany ho izy kasy mahafantatra zany misy rangahy anankiray iny Madagasikara hoe izy no Mesia izy no mbola tsara noho ny Andriamanitra tsara de maro no avy amin'anako ka hanao hoe zany ho izy ary koa efa akaiky ny andro de reny olona reny le mitendry koa araka ny fandinihana amin'ny 31 décembre 2000 no avy ny farandro araka ny calendrier maya de amin'ny 21 décembre 2012 ny andro daholo ny olona aiza zao na Jesosy ary tsy mahafantatra tsy misy olona afaka maminavinana zany halleluia efa akaiky ny andro de aza manaraka azy ny baiboly ihany ny itsika halleluia sady miarabany loni raha ely vololona fa zay vao raha ary vololona fa zay vao hitako ianao ary de zao enonareo tsara ary raha andre ady sy tabataba nareo aza matahotra fa tsy maintsy ho tonga aloha zany nefa tsy de miaraka am'izay ny farany zany hoe andre ady sy filazana ady tabataba sy ny sisa fa mbola tsy farantro zao aizantsika fa mihetsiketsika mihitsy ao Ukraine ao am'izao fotoana zao tsika zany sady mila manara-baovao ihany ao Ukraine ao am'izao fotoana zao de efa 100 000 zany hoe ray hetsy tsy ray hetsy ariary fa ray hetsy FMG efa ray hetsy ny isan'ny miaramila rosianina zao io ao Ukraine rehefa mivonimbonina daholo ny tafitafika rehetrarehetra am'izao
mbola tsy farandro io, mbola tsy farany io, fa io koa dia voalaza ao amin'ny baiboly zany adiny goga sy magoga zany. Ary arahantsika maso tsara ny fanjakan'ny Israely dia fanjakan'ny Rosia, ny alliance ataon'ny Rosia, arahantsika maso tsara fa ny baiboly tsy mbola nandainga hatramin'izay. Ary ikisaka ho any amin'ny tany arabo io ady izay manano tanina ao Ukraine io amin'izao fotoana izao. Ary efa miaritra nambavabasy ny miaramila rehetrarehetra. Fantatsika fa teto Frantsa tao anatin'ny roa taona dia tena ny recruté, tena nandray miaramila mpikaramana ady be dia be, satria mampitombo ny isan'ny tafika ny olona. Ary nahay nateraka taorina an'iny tamin'ny dozy tisa nisy an'ireny, fa reny rehetra mbola tsisy marina. Za zao vaingana koa nahay tsara avana tamin'indray mandeha zay nisy teny hoe isy metéorite hidona amin'ny tany zay Jesosy tao vao midona dia aleo tapitra teo maharana tahy hitaitaina lava eto ireo vina Jesosy no hafa aloha hidona hozy Andriamanitra mbola tsy midona. Andiny fafolo zao tsika amin'ilay Luka 1:20 satria hidina any ambanimbany any mantsika. Ary izy tamin'ny nisy firenena hitsangana mely firenena, ary isy fanjakana hitsangana mely fanjakana, ary isy horohorontany lehibe ary mosary sy arety mandringana any amin'ny tany samihafa, ary isy zava-mahatahotra sy famantarana lehibe eny an-danitra. Zavatra mahavariana tsy fantatrao zany na eny amin'ny lanitra eny indray. Nareo zao androany izavinareo ny aina an'ity zavatra ity, fa gaga be mihitsy androany andeha hivoaka anaty tomobile ako, tsy mety mivoha varavarana, tsy mety mivoha, maninona simba raha avy varavaran'ny tomobilako efa voaiko zao izy atosiko tsy mety mivoha, natosiko mafy be mandrivotra be tsisy ohatr' izany ny andro ivelany ao dia toerindrivotra dia fony sokatra ny tomobilako. Mihetsiketsika ohatr' izao ny tomobile ry havana malala. Tsy haiko nareo mba tratra ny rivo-doza be androany fa tetety aminay dia nisy rivotra be zay nielohavana ohatry ny seka avandra kely le izy fa rivotra tsy mbola hita ohatr' izany mafy zay rivotra androany zay. Tampotampoka eo toetrandro miovaova, tampotampoka eo ianao misy tampotampoka eo mizivra, tampotampoka eo avirina, tena efa tsy milamina ny tany tsy milamina ny tany, horohorontany lehibe, mosary, arety mandringana. Zany sisa mba tsy tonga any Madagasikara isy olon'Andriamanitra zany horohorontany lehibe zany. Any amin'ny Etats-Unis koa fa nandefa miaramila io zavatra mbola betsaka ny zavatra miandry antsika eto. Zay miteny anareo fotsiny hoe miomana mandrakariva, ndao hivavaka, singa ravana raha mivavaka tena hoe manana tokontsika fatafaray amin'Andriamanitra. Za tena ilay hoe tsisy raha itsika an'izany, za ravana tsy mampatahotra anazy mitrango zany, tsy mampatahotra atsika zany. Eny hoe hatramin'ny farany ny toriteny dia hitany inona tokony hampatahotra sy tsy hampatahotra atsika amin'izany zavatra izany. Any amin'ny ahikany amin'ny rera-bavy avao koa zay efa mandrivotra mandava-taona any Bretagne koa zay efa mandrivotra mandava-taona, maika efa miampy an'ilay amin'izao zany mety tena misy mpiaraka amintsika eto taloha any Quimper, any akaikin'ny Quimper, any amin'ny atao hoe Penmar, any amin'ny Penmar izy mipetraka, mety efa tsy mijery antsika intsony izy, fa tany andray andro fa rivotra tsy mbola nahita ohatr' izany. Fa dia any amin'ny rera-bavy Soameva aloha dia tena tompony rivotra io, manainga zipo mihitsy, ohatry ny any Tsiromandry misy hoe eto manainga zipo le rivotra, fa tena henjana be ny rivotra. Fa le androany zay tena variana ho aza ry havana, voaiko ny varavarana tsy mety mivaha, toerin'ny rivotra be mihitsy ka le toerana nijanonako toerana midadasika be tsisy trano tsisy neva mijanona. Maninona ary tsy mety mivoha varavarana, efa neka eritreritra izy misy mpamboatra varavarana, rivotra ihany teo izy ny tompo. Fa
isy famantarana zava-matahotra sy famantarana lehibe avy any an-danitra. Mahafinaritra mahita ny ino de sy ny commentaire anareo de variana mamaky azy. Etsika aloha de tena hoe fandarina tena nareo efa mandinika live-tsika ity de hikakany vahoaka fa be commentaire hita misy vehivavy mibetsaka mijery fa commentaire tsika misy tafakatra 2 arivo ngeravana ny commentaire atsika rehefa sabaty de hita hoe vehivavy mibetsaka. Raha iza de Jonathan de Faleray Ritova de Terira Albenja ihany no eto fa Asoro ny Tojo de Rona telo ihany ny commentaire eto fa Tojo mantsy anisany mampitombo ny commentaire eto avy any amin'ny tany beretsaka ry zareo. Avelatsika any iny. Andiny faharoa ambin'ny folo zao tsika lika toko faraiky amby 20. Ary raha tsy mbola tonga izany rehetra izany de sambotra anareo izy ka eo tsika manomboka eo tsika ka tonga ny Tojo tsy tao anaty lista ho le teo hoe raha izay efatra amin'ny rahalahy ndeha teo hoe za kotsy ao fa raha ny mpijery zany Terira Albenja de Faleray Ritova de Jonathan ihany de Rodriguez izay koa ny lahy tadidinareo mba mpijery eto bien heureux hitako indraindray de tsy de misy eto fa rehefa ohatra hoe nareo rehetrarehetra de mba jereo isan'ny commentaire atsika de jereo isan'ny commentaire ny olona rehefa manao live tsy de betsaka commentaire fa any atsika eto tena miraraka fa mahafinaritra nefa izany. Halleluia. Eo amin'izay atsika miditra amin'ny andiny faharoa ambin'ny folo fa io ny tena manomboka tsika. Ary raha tsy mbola tonga izany rehetra izany zany hoe mbola tsy tonga akory ny farany mbola tsy tonga akory reo ady be dehibe reo le famantarana lehibe avy any an-danitra sy ny sisy reo. Ary raha mbola tsy tonga izany rehetra izany de hisambotra anareo izy ka hanenjika ary hanolotra anareo amin'ny sinagoga sy ao an-tranomaizina ka hoentina anatrehan'ny mpanjaka sy ny mpanapaka anareo noho ny anarako noho ny vola tsy voalohantsika ve noho ny gafogafo nataontsika tsia hoentina anatrehan'ny sinagoga eo amin'ny mpanjaka sy ny mpanapaka isika. Iza moa mpanjaka sy ny mpanapaka izany? Ny fanjakana, ny manam-pahefana, mety polisy, mety gendarme, mety fitsarana hoentiny eo anoloany reny tsika de noho n'inona? Noho ny anaran'i Jesosy. Ary tsy vitan'izany mila mampahery anareo amin'ny tendron-tena de efa 13. Ary tonga ho vavolombelona aminareo zany. Halleluia. Ko aorena am-ponareo tsy hevitra raha toy izay havalinareo fa izany hamehy anareo vava sy saina izay tsy azon'ny fahavalona rehetra variana na resena. Ary atolotry ny ray sy ny jeny sy ny rahalahy ny havana matsakaiza nareo koa ny sasany aminareo de ho vonoiny ary ho alan'ny olona rehetra nareo noho ny anarako. Avy eo mamaky an'le farany. Zao zany tsika reto hiatrika zavatra mafy isika. Ary ny antony io de noho ny anaran'i Jesosy ihany fa tsy noho ny inona. Be de be zao ny olona migrevy. Zay tsy hanao vaksiny. Be de be manao passe sanitaire faux passe sanitaire. De zao ny lalàna any raha jerinareo any amin'ny Google any. Raha tratra manao aska jerentsika eto misy sao de venareo fa zahako mamolony. Jerenareo tsara vakiko. Zao ny zavatra mitranga. Migadra 3 taona de nampiakarina 45 000 €. 45 000 € voly zany raha ohatra tratra manao faux passe sanitaire. Fa izao mena ray volana ianao
lalàna tena lalàna eto Frantsa avakiko amin'izay izy mpamakina azy mihitsy azy zany mitenenao zao de velona fa hoe de velona hoe mamorona ako manomboka tamin'ny 24 janvier izay tratramanao passe sanitaire faux passe sanitaire zany de tamin'ny voalohany amin'ny voalohany anao raha vao tsy manana ianao de mandoa 135 €. Raha ohatra ianao na mbola manao fanindroany indray anatin'ny 15 jours tratra mety hoe mandeha restaurant zany ianao na mandeha amin'ny toerana tsy tokidina nefa ianao tsy manana na mitondra ny zanako andeha anaty parc anao trany nefa ianao tsara atao anatin'ny 15 jours ianao tratra fanindroany de mandoa 1500. Fa raha ohatra ao anatin'ny ray volana ianao tratra in-telo de mikatra im-bolana de miaraka amin'ny 3750 € ny sazonao. Raha ohatra ianao tratra mitondra passe sanitaire an'olona hafa de mandoa 1000 € ianao. Ary raha ohatra ianao manao passe vaccinal na passe faux passe vaccinal na faux passe sanitaire de 45 000 € mialohanao ny saingy tsy mandoa an'izany ianao raha ohatra ianao ka manaiky nanao vaccine ao anatin'ny ray volana. Roa taona zao zahay eto amin'ny fandarana eto roa taona nanomboka tamin'ny 2020 ohatr'izao tsika ty 2022 nanomboka ny teanareo ny sitona lakolosy ny momba ny vaccine. Rehefa niditra ty aretiny ty de efa niao daholo ny fitondram-panjakana maneran-tany. Vaccine de tadiditsika tsara niteny taminareo tamin'ny nanao kabary ny filoham-pirenentsika eto andafy eto Frantsa de natao capture d'écran mihitsy ny fomba nitenenany voalohany ampidirana ny resaka vaccine. Mbola ohatrany hoe raha zao no toy raha zao ny Frantsa maintsy hiditra amin'ny vaccine ihany. Ray volana sy tapany taty aoriana hanao vaccine ao anatin'ny roa taona be dia be mihitsy ny olona efa vita vaccine zao. Ary tsy mametsy anareo zay tsy mametsy fa tsy mampiroa anareo zay efa vita akory na miditra amin'ilay fiainanareo fa zay kosa dia nijoro zay mivady anisan'ny joro tao anatin'izay roa taona zay miteny amin'ny olona foana sy mitory eto ny amin'ny tsy tokony hanaovantsika ny vaccine io. Ny antony dia tsotra io ihany no mahafeno fepetra amin'izao tsika miteny zao milaza ny amin'ny apocalypse toko 17 ny apocalypse toko 17 izay milaza ny amin'ny mariky ny bibidia. Raha vakitsika ny apocalypse toko 17 andininy fa 13. Ary manao famantarana lehibe izy ka dia nampidina hafa avy any an-danitra amin'ny tany izay masony olona azy tsy mbola ino vakitsika andininy fa 15. Ary navela nisy aina ny sariny bibidia izy mba hateny ny sariny bibidia ary hampamono izay rehetra tsy miakohaka eo anoloan'ny sariny bibidia. Ary ny olona rehetra na kely na lehibe na manan-karena na malahelo na ny tsy andevo na ny andevo dia hampandraisy ny marika eo amin'ny taniny ankavanana na eo amin'ny andriny avokoa mba tsy izy azo hividy na hivarotra afa tsy izay manana ny marika dia anarana bibidia na anisan'ny anarany. Dia tao anatin'izay fotoan'izay dia resy lahatra loatra izay mivady mandinika ny baiboly, mandinika ny zava-misy ary mandinika ny fahamaikan'ny olona izay tsy iza fa ireo mpitondra fanjakana ny amin'ny anaovan'ny olona ny vaccine. Dia miteny hoe vaccine zany efa natao foana fa raha tany amin'ny 12 taona lasa ianao dia nisy karazana documentaire niparitaka be tamin'izany tamin'ny YouTube manazava ny momba na dia momba ny vaccine izay nataontsika hatramin'izay ary. Dia ireo marika ianao, ny anay zao ny zanakay, ny zanakay faharoa
finoana kely iny tsy nanao vaksiny hatramin'izay nenany maninona izy zao satria tamin'izany zay nefa nanomboka ny fanatanteraka izy tamin'ny 2009 zay tamin'izany 2009 zany efa mivavaka ohatr'izao efa nafantatra rehefa nahitan'izany efa nitrandraka de fantatra tamin'izany fa tsy mahasoa io vaksiny io tsy vaksiny na covid fa vaksiny rehetrarehetra mananjanaka efatra iny anankiray am'ireo tsy mbola nanao vaksiny hatramin'izay nenany fa izy anakay tsisy vaksiny iny tsy marary indrindra tena isaina amin'ny ratsan-tanana hoe vao marary zany io finoana zanakay faharoa io mba analana le ahiahtsika vaksiny zany nefa natao foana fa fizamonina morona n'izany vaksiny zany teny am'izay zay tao anatin'izay roton'izay hoe io ny mariky ny bibity mitondra antsika mankany amin'ny mariky ny bibity tozay vaksiny rano zavatra tsofoketo fe de nefa ty mariky amin'ny ankavanana sy eny amin'ny andrana de efa nampitandrina zay inge tsy hijanona eo ary izy inge tsy olona adaly de vola inge ka manatsaina revany reo olona rehetra mampirisika manao an'io de tsisy olona mivavaka na de ray ary zay tsara fantatro ary tsisy olona mieritreritra an'Andriamanitra sy mieritreritra zay fiainana mandrak'izay tena marina mpikambana aminatina fikambanana satanika daholo ary reo mpitondra rehetrarehetra izay tena mandrisika ny anao an'izany zavatra de zao ny zavatra mitranga mbola maly an'ny fanontaniana reo mantsy tsara efa aveo ina moa teneniko farany teo fa izy mamaky ny teninareo de atiako ndray le izy izy atao moa zany reo olona mampirisika anao vaksiny ary jereo tsara fa ezahana asina an'io daholo ny olona rehetra vita ny olon-dehibe ny antitra indrindra ny tanoranora zao ny ankizy ezahana mafy mihitsy anaovana ny ankizy ka voalazan'le apocalypse 13:15 teo inge fa io de ho ampandraisina an'io daholo niza niza na kely na lehibe na antitra na tanora na andevy na tsy andevy na mahantra na manana niza niza ary nareo aza mieritreritra mihitsy fa iny fotsiny zavatra natao tamin'izany zay de efa niteny fitoko fa nipotra de efa hitra 4e dose nge zao ary io de tsy hijanona io ainareo moa le fomba fiteny hoe tongotra ambian-dakana androso maty ray be iverina maty reny be ary havana malala betsaka ny olona tsy mivavaka fa mandinika ny zava-misy de raha gâteau no menanao ka omena vola ianao vao mihinana an'io gâteau io hoe mba hoany mo ty gâteau ty hoany ty fa mba meko vola ianao raha mihinana ty de mba mailo ianao fa tsy maintsy tonga ianao de miahotra nary gâteau hoaniko ve zavatra soanavy tamin'ny voalohany nomena vola ny andranam-bavimary zao de sy fotoana omena 100 € isaky zay manao vaksiny omena 100 € fa maninona avy taty arina mandeha ny tambatambazana aloha rehefa mitaditsy anao de mena pression tsara fantatritsika fa zay ao arina kely ao am'izao tsika miteny zao de zao efa nomboka ifampiankina amin'ny fiainantsika andavanandro tanteraka io zay tsy manao vaksiny ao arina kely ao tsy afaka hiasa tsony efa misy zany am'izao zay tsy vita vaksiny tsy azo tsaboana tsony misy olona tokony atao grefina fo lavina fa tsy vita vaksiny anomboka atao anatin'ny saina io zany hoe manova ho ara te hilamina fa i de tsy maintsy mandray an'io na iza na izy de ny olona zao mbola migrevy hitanao an'io ohatr'izao fa za miteny anao tsy ho elo reo olona rehetra migrevy reo de hipirina any an-trano ny ary andeha hilahatra andeha hanao vaksiny satria maninona kitihana am'izay ny amin'ny bankiny kitihana am'izay ny amin'ny compteny tsy mandray vola tsony tsy mandray avantage tsony zay tsy manao an'io atsoatsy ho esorina ny avantage rehetrarehetra zao tsika tsy mandoha vola manao mitsabo tena fa orinao zay tsy vita vaksiny tsy ela zay tsy vita vaksiny
dia mandoa vola ianao mianto teny ianao sady efa tsy azo hiasa ianao tsisy zavatra ny antony ireny dia tsotra ohatra le teniko taminao teo ihany hoe mandoa 45 000 € raha manao faux passe sanitaire raha tsy hoe angaha ianao manao vaccine itanao me miakatra zany le tombam-bidin'le izy ny tafajoro tsy hanao an'io sisa ao arinao dia ny olona tsy hanao an'io so ke zao ny olona mbola betsaka hoe tsy manao an'io satria le effet secondaire tena be dia be ohatra zao tsy hanao an'io satria zay teriterena amin'tinay fa reny rehetrarehetra reny tsisy dikany aminy manao pression an'ireny tapahana fotsiny vola miditra dia fa aiza moa ry havana zany ny frantsay sy ny fanahiny ho avy fanahiny ampitso nga reny nampianarina ohatra tsika hoe aza manany ampitso voandroany zao misy vehivavy tsara tarehy namony tena avy any amin'ny 29e étage inona ny tokony ahory anazy sady mannequin izy no avocaty izy no tsisy vola ve fa namony tena misy zavatra tsy zakany saina io dia ireo olona mikirevy rehetra zao any amin'ny ara-bolandreo fotsiny kitihana dia matahotra fa ny olona hijoro amin'ny farany dia ny olona hijoro tsy hanao an'io no ny amin'ny apokalypsy tresika izy no ny amin'ny tsy fetezana andraisana ny mariky ny bibity ary za dia mitenareo foana so matsy mbola nare mbola misy mandiso tamin'ny volanao dosy voalohany dia mbola mandiso dony olona vaccine kely ve dia isy mariky dia inona plus dia ohatra ka zay dia mitenareo tsisy nitenareo mihitsy ny tamin'ny voalohany ataovy 3e dose na 4e dose tsisy nantenanareo an'izany tamin'ny voalohany fa tafiditra rano ny voalohany nareo dia apresiana amin'ny faharoa dia apresiana amin'ny fahatelo dia ny fahaefatra ary any amin'ny fahadimy sy fahaenina raha isy ny fahaenina nefa dia sifra enina dia ataony devoly tanjona foana fa aza varina ianao iteny amin'izay ianao za tsy hanao ntsony amin'le aoriana dia teny fotsiny hoe fa mifampiankina amin'izany fa vao me ianao misy zavatra tsy mety ry havana malala ao arinao tsy ho ela ao anatin'izao zavatra mikorotandrotana izao dia isy zavatra hitranga ny zavatra hitranga dia izao misy olona amin'izay gropina olona ho halan'ny olona fa maninona reny tsy manao vaccine ny amin'ny finoana RC tena io mariky ny bibity dia ho halan'ny olona vetivety ianao ary fa valon'ny fiarahamonina ianao na olona manao ny tsara ianao fa valon'ny fiarahamonina ianao satria tsy mety mandrele mariky hatreto zay mbola azonareo disoina foana raha misy olona amin'izay dia besaka mantsy ny pastera tapaizana eto dia miteny tsy mbola izy io fa zay dia miteny fa izy io ary tsy miova amin'izay zahay tsy miova amin'izay ny testa lasa hovidiana ho an'izay tsy vita vaccine za zao efa nanao test indray andro satria ka contact ny zanakay dia aveo lasa positif dia tsy maintsy nanao test ny tenako amin'ny resaka miasa mandrarà dia nanao test dia nandoa 45 € dia raha isotra zany hoe ao arinao zany sady efa tsy afaky ny asa satria ho voaroaka amin'ny asa daholo zay tsy vitan'io arinao mba haninona mba hatonga ny olona ho vitan'io daholo daholo satria ny tanjon'ireo dia ho vitan'io daholo fa zao misy olona eto ity olona hitanao mijoro isan'andro ity sy ny ankonany dia mijoro tsy hanao an'io mandrakizay aleoko miakatra ny an-danitra tsisy an'io dia tapahana ny lohako dia miakatra ohatran'ry Paoly fa tsy misy an'io zao ry havana malala mba tsisy afaka hividina hivarotra fa tsy zay manana mariky dia mbola tsy mino ihany ve nareo fa io le izy taiza mbola nisy zay tsy vita vaccine variole ohatra tsy vita vaccine BCG dia tsy mahazo mivita jerenareo tsara efa misy pompe eny amin'ny station service eny pompe efa manomboka mamaky QR code ao arinao zany tsisy lany tomobile akory fa tsy mahazo maka gasoil satria tsy manana QR code tsy vita vaccine efa isy zany mba manaovinareo recherche fa misy pompe efa anaovana fanandramana zao pompena carburant eny amin'ny station eny station d'essence
misy QR code ny carte bancaire anao zany orinao tsy asa tsony fa ny QR code nao no afahanao mividy sy mivarotra inona moa ny dikan'izany taizany mbola nisy vaksiny ohatr' zany BCG ve de natao an'izany tamintsika nanao BCG nefa firy zao matin'ny Covid aty andafy tena tsorokanao mihitsy marina fa zany mbola tsy nahita olona de fa ela be tsy nahafantatra olona manodidididina anazy antsony hoe olona mba mifandray fanerasera amin'olona maro ena isan'andro aty amin'ny asako fa tsy nahirehan'izany hoe ianona moa ny matin'ny Covid ihany tsia zay ary nisy olona voaingany nampomety aty aminay nisy olona zay nalaza be misy fa izy misy toerana falehanay zay mivady zay de isako moa koa de zay raha mato zay mandray anay tsara fanahy be de ozy izy le nakao zay ndray andro de fa izy de diso fiteny le olona sasany tao tsy nahafantatra hoe lasa izy de hoe izy nge tsy namatsika ntsony efa lasa izy maty izy de maty de tonga to izy mivady mety maty ny Covid fa mandeha manao course am'izay ao izy ianao mandeha vidy zavatra any anaty magasin falena aminazy tamo fa taitra be mihitsy ny voaingana kely vao tsy ampy 2 semaines taitra be mihitsy any aketo hoe délivré izy tsikitsiky nanatona ana zany akiteny tana fa tsy te aminay tsonareo tsy te tsony fonenanareo izy tsy maty fa le olona ny diso araka ny teny ranavavy Naël io tena itsika de tsy maintsy andalo tsirairay ianareo mpiasa rehetrarehetra ao tsika mpiasa reto de mety aseny manao visite médicale de ho jerena za zao de ho tratran'izay tsy ho ela io zany tsy maintsy andray an'io daholo fa ny olona tsy andray an'io sisa dia ny olona mijoro no ny amin'ny anaran'i Jesosy ary tonga am'izay tanteraka ny tena loana ho alan'ny olona rehetra nareo ny amin'ny anarako zao nge ry havana de efa misy zavatra mifampipanga ny olona ianona tsy vita vaksiny ialalan'ny olona ianao raha vao tsy vita mevony zany ianao ohatry ny rehefa tianao alalaka ny toerana misy anao sady manao le fievina malagasy mahantra mihitsy de miala ny manodidina anao ry havako tsy hoe zana le toriteny eto ho tonga amin'ny resaka vaksiny fa raha mandinika ny tenin'Andriamanitra de hoy ny tenin'Andriamanitra hoe raha mbola tsy tonga zany rehetra de sambotra anareo izy ka hanenjika ran'olotra anareo amin'ny sinagoga sy ao an-trano maizina nangalatra be nareo tsia ary hoentiny ao an-trano mpanjaka sy ny mpanapaka eo amin'ny mpitandro filaminana sy ny sisa noho ny anarako ka de ho tonga vavolombelona ho anareo zany hoy ny tenin'Andriamanitra 9:20 mba mareo amin'ny baibolinao ty fa tiako hampahery antsika rehetrarehetra ty teny ty 9:20 ko aorenao am-ponareo ny tsy hevitra raha teo izay avalinareo nareo zany aza matahotra isika aza matahotra betsaka ny olona am'izao fotoana zao mitaitaina mba mena ny fandarin'Andriamanitra izany de ahoana moa zany reneny ny atao raha ankose any ka raha vao misy nareo maheno pasitera ray miteny hoe azo atao ny vaksiny tsy mariky ny bibi ty de misy manao ofo zay efa natarin-dehanao am'izay ary zay miteny anareo ary tsika ifampitazana eto fatazominay ny teninay fa mariky ny bibidia ny mitoy makany amin'ny fametrana mariky ny bibidia ny vaksiny zay atao io zao ny teny Jesosy aorenao am-ponareo ny tsy hevitra raha teo izay avalinareo aza matahotra zany tsika de inona no atao tsy isika nitady zay ho atao fosisy Jesosy za no amenareo vavasaina zay tsy azo ny fahavalinareo valiana na resena manoloana ny zavatra ohatr'izany Jesosy ny ame antsika saina sy vava afahantsika mamaly 9 raha tolotry ny ray sy ny reny sy ny ralary ny havana ao an-tsakaiza koa nareo ary ny sasinareo de vonoiny jenao tsara fa io resaka vaksiny hoe tsisy mampiavana ntsony io misy olona reo misy fanena fanena amin'ny havana tsy de zay mantsy hatram'izao
aminay de ohatrany tsisy tsy ohatra fa aminay tsisy heriny aminay faretiny io zay zany tsy matahotra mandeha naiza naiza de rehefa anka rehefa miona amin'olona de tsatra manao bakely mifamihana rehefa andeha amihana ianao de misy mamea an'le ka zay ohatra zao ny fiarabana mame totondry de totondry kely ny fandronana manamanina de nao no afabaraka eo ohatrao ny olona mame totondry de tsy te eo amin'ny tsy te hifanaka satria maninona ianao tsy vita baky ary io tsy mampiavana io rehefa aorianao avy ny fotoana ohatran'ireny tany Rwanda taloha reny Hutu sy Tutsi tadidinao zany isan'izany tany Rwanda tamin'ny 94 zay rehetra Hutu de micontre amin'ny Tutsi ohatry hoe sanatria zany ohatry hoe merina contre Betsileo any Rwanda de misy barrière misy barrage de zay rehetra Tutsi rehetrarehetra atao matory amin'ny tany de vonoina de ny Hutu rehetrarehetra alefa igera manao ohatran'ny hoe ho tonga amin'ny zavatra ohatr' zany ifampiapanga ny olona de sika tefa any aparanay de ifampiapanga ny olona ary zao ny zavatra mitranga atolotry ny ray sy ny reny sy ny rahalahy amin'io zany tena isy mihitsiny rahalahan'ny anankiray hitoroka azy ary ianona iny olona tsy vita iny danger ho anay fianakaviana iny ohatra zao ho ten'Andriamanitra sasany anareo de vonoiny tena ho izany mihitsy io 270 ary ho alan'ny olona rehetra nareo noho ny anarako zay le teny teo ihany fa ity ny tena zava-dehibe mario amin'ny baibolinao mario amin'ny baibolinao ty 270 nefa tsy hisy overina de singamboly ray eo amin'ny lohanareo azy zany ny tokony men'Andriamanitra atsika androany raha mijoro isika ny volany mety ho very ny allocation familiale anao mety ho very ny asanao mety ho very ny avantagenao rehetrarehetra mety ho very so ihany tsika fa olona efa manana zao tsy taizana aretina fa aorianao ho an'ny olona taizana aretina de mialatsiny fa alohanao vola am'izay ny fitsaboana ratsy anao vaksiny pozit Jesosy nefa tsy hisy overina de singamboly ray aminareo ary zany hoe tsika zany raha mijoro tsika tsy hisy overina singamboly jereo io singamboly ko tsisy very na de ray ary fa ty ny tena mahafinaritra de 270 amin'ny faharetanareo no atananareo ny ainareo amin'ny faharetanareo no atananareo ny ainareo zany hoe zay le tenin'Andriamanitra teo hoala any amin'le Matthieu 10:22 teo ary hoala ny olona rehetra nareo ny analako fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjena de ona le tenin'le Luka teo amin'ny faharetanareo no atananareo ny ainareo raha ohatra zany mba nijoro ihany ianao nefa ianao matahotra ny amin'ny ainao de tsy hinan-kanina de tsy hananasa tadidinareo ny teniny taminareo teto hoe izahay efa vonona ny andeha hitsindroka sakafo raha zay zany ohatra hoe manam-bola ka tsika tsy maintsy ho tahian'Andriamanitra tsika tsy maty ny anohanana ny karahantsika ny an-danitra maty martyr tsika fa tsy maty ny anohanana zay tadidio zay tena reraka nefa tsy tomony anjely fotsy zay hiakatra tsy ampy sakafo tsy zany tsika tsy maintsy ho tahian'Andriamanitra ara-bola de ahoana zany nefany ny volantsika mihitsy ny tsisy andray tsony satria tsy afaka mividy tsy afaka mivarotra de zay efa mivonona zay efa mivonona ny andeha hitsindroka ny sakafokafo lano daty arin'ny olona reny hoaninay ary nadinina zava-mahafaty ary zay tsy haim-paninana fa zay tsy hanao an'io fa Jesosy ny teny ny faharetanareo ny tahiry ny ainareo ny atananareo ny ainareo de ny faharetanareo ny avelona tsika zany tsy velona tsika raha hoe mijoro ela hatram'izay de mahatahotra am'izay de andehanao fa ny faharetatsika no avelona tsika zay maharitra hatramin'ny farany no vonjena nanomboka ianao maharita hatramin'ny farany raha tsy maharitra hatramin'ny farany ianao de sady tsy ahita ny voninahitr'Andriamanitra no tsy ho vavolombelona arak'le voalaza tany amin'ny Luka 1:20 teo misy ten'Andriamanitra amin'ny Daniel vakitsika nge Daniel
Daniel toko fa 12 andininy fa 13 any amin'ny farany manao hoe fa mandeha any ianao mandra-piavy ny farany fa hitsahatra anao ka hitsanganao amin'ny anjaranao amin'ny andro farany. Daniel nanome toky atsika mandeha any ianao hatrany amin'ny farany mandra-piavy ny farany fa hitsahatra riavana. Io fiaretatsika io ary za de tena miteny fa hiaritra zavatra mafimafy tsika, hiaritra zavatra mafy ho an'ny olona mety tsy manam-pinoana na tsy mahafantatra an'Andriamanitra de mangovotra sady ary tonga de tsy maintsy hoe tsy mety amiko ty fa tena alao ihany amo. Andriamanitra mampanantena atsika. Ny tenin'Andriamanitra de mampanantena atsika ny amin'ny Matthieu 7:20. Matthieu 7:20 andininy 2:20. Aminao izy ny tenin'Andriamanitra hoy Jesosy hoe tombotsika ny andininy 5:20. Matthieu 24:15 aminaran'i Jesosy ary hitanareo mitsangana amin'ny fitoerana masina ny fahavetavetan'ny fandravana izy nampilazain'ny Daniel mpaminany. Ok, isaina zay mamaky zany. Donc izy izay olona any Jodia andositra ho any tendrombohitra ary zay any tapitrano tsy hidy nakany ao an-tranony ary zay any an-tsaha oka tsy very nakany lambany. Eo zany tsika isian'ilay fotoana tsy afaka mifamonjy zany intsony, tsisy afaka samy mitsoka samy mamonjy ny tenany. Zay zao mety tsy ho hitanao tsony tsy ho ela. Samy mamonjy ny tenany. Lanitra ny tanjona fa tsy ny Facebook tsika eto. Betsaka ny fanjaraina tamintsika tao anatin'izay 3 taona mahery teto zay. Jesosy tena miteny sy any Jodia ndana mandositra makany tendrombohitra samy mamonjy ny tenantsika eo. Zany nanomezana anao hery izarana hery aminao deny zao fa samy hitsoka tsika reveo zay any atapitrano ka tsy hidy nakana io zany tsisy tsony hoe adiniko any ny zay adino any de adino any fa mitsoka tsika ve de alany an'ny tanin'ny Israely hoy ny ten'Andriamanitra. Andiny fa ary loza zay be voka sy mampinono am'ireo andro reo. Hita ny hevitra zany be voka zany de ny olona be voka ara-panahy tsy mety teraka. Amin'ny sabata ho avy zao tsika misy olona ho teraka eto. Any hoe ateraka indray ozy Nikodemosy ahoana ny ahafahako mahita ny tenina mandrakizay tsy mety raha tsy ateraka indray. Ahoana moa ny iverina ny ekiboniny va za ny ateraka indray zany de olona atao batisa. Atao batisa amin'ny rano anao de mivoaka vaona maninona tonga olom-baovao teraka indray na teraka indray. De ny olona be voka de ohatranareo reo betsaka aminareo reo nefa te ho teraka indray fa misalasala. Be voka mety tsy jaza fa tsy mety mifoha ara-panahy, tsy mety mandeha atao batisa, tsy mety ateraka indray de be voka eo. Loza nareo tena amin'izany fotoana zany efa samy mitsoka. Eo nao vai zany atao batisa tsisy connexion tsony tsika tsisy ninona tsony. Zay mahatonga any amin'ny tenareo hoe araroty mbola manana fahafahana ianao zao ndao ianao atao batisa midira amin'ny ranony batisa fa zay misy atao batisa nge novonjena ary avaka malalaka. Aloha zany be voka sy mampinono am'ireo andro reo fa mivavaha anareo mba tsy ho amin'ny ririnina na amin'ny sabata no andosiranareo. Ny hevitra zany de zao tandremo ao anatin'ny fangatsiahana ririnina zany mamirifiry aniverany any zao mamirifiry fa oka ianao afana fo aza matao mandalo ririnina ny ara-panahinao fa raha mandalo ririnina ny ara-panahinao ho sahirana ianao am'izany andro zany ary zany andro zany efa am'izao iainantsika zao. Ny ten'Andriamanitra hoe lavalava ny totentsika androany lozan'ny be voka sy ny mampinono nareo fa mivavahana nareo mba tsy ho amin'ny ririnina na amin'ny sabata no andosiranareo. Sabata de endrika fitsaharana tsy mitsahatritsika
raha tsy tonga any amin'le tenin'ny Daniel teo hoe mandehana hatrany amin'ny farany fa hitsahatra tokoa ianao. Aza makamakaina zany. Miara-panahinao aza vela makaina. Miazaka za foana. Fa amin'izany andro zany dia isy fahoriana lehibe zay tsy mbola nisy toa azy hatrizay ny andohany zao tontolo zao. Fa mandraka ankehitriny sady tsisy intsony. Za zany eto dia miteny aminareo. Ty kosa za miteny aminareo. Fa ty fiainantsika ty amin'ty 2022 ty no mafy indrindra hatramin'izay iainantsika. Atombohy amin'ny ampitovy ny vidin'ny carburant tamin'ny herintaona sy ny vidiny amin'izao tsika miteny zao. Fa niakatra izy zao. Manova course ianao amin'izao fotoana zao. Fa ho hitanao zany différence sana vola. Raha course ana 80 € nataonareo menakavy isan-kerinandro. Dia jereo efa 100 izy zao. Ary io dia hiakatra. Ary isy zavatra tsy isy. Dia isy zavatra ifampitediavana. Dia ho noana ny olona. Ary tena ho mafy ny fiainana. Ho mafy be mihitsy ny fiainana. Misy olona zay ekonomista. Nitako nanao live izy tamin'ny herinandro teo. Miteny nanao hoe anenina ozy izy nareo tanora mandanindany vola amin'ny tsisy dikany. Anenina tsy ho elo nareo dia anenina. Volana vitsivitsy dia anenina ianareo satria eo vao hiteny daholo hoe tena takizay tsy nandany vola ohatry satria ohatry zao. Jereva amin'izany ranabavy linaza. Fatina 60 centimes lasa ny tombo tonga dia 1 euro mahery. Niakatra ka. Fa ho mafy ary io dia tena ny tenin'Andriamanitra io hoe amin'izany andro hoe tsisy fahoriana lehibe zay tsy mbola nisy toa azy tamin'izay. Io vidin-jiro sy rano io ho hitanareo io ny fiakaran'ireo. Ireo vidin-javatra maro. Io vola lasa tsisy dikany io. Ny karama tsy misonitra fa ny fiainana misonitra. Efa herintaona vanomboka 2 taona latsaka ngeravany. Any États-Unis misy olona manana ireny le toeram-pambolena amina rivorivony hekitara reny. Efa nahazo baiko tamin'ny fanjakana hoe aza mamboly tsony nareo fa omena vola fotsiny sisa. Ohatrinona ny volanareo azonareo raha mamboly an'io nareo fa aza mamboly. Dia tsy namboly tsony zareo. Zany hoe isy peniriana sakafo tsy ho ela. Tonga dia ifampitadiavana ny sakafo zany. Abakoaka kely daholo tsika eto. Fa zany dia zavatra tsy maintsy isy zany. Fa ny zavatra mahafinaritra be amin'ilay izy dia zao. Ny tenin'Andriamanitra efa niteny tamintsika. Tsisy akasika ny volonareo zany izy ny tenin'Andriamanitra. Velona vakizy teo manjary adiniko. Tsisy akasika ny volonareo. Amin'ny faharetanareo zany hoe mila maharitra tsika. Fa ty ny tena mahafinaritra be no men'i Jesosy toky atsika. Ary amin'izany fahoriana izany andininy faha 20 tsika zao Matthieu 24. Dia isy fahoriana lehibe zay tsy mbola nisy toy izao hatramin'izay ny androany zao toy izao ka mandrakiziny sady tsisy intsony. Fa andininy faha 20 andao amin'izay andao amin'izay Mario amin'ny baibolinao io. Matthieu 24-22 zany. Ary raha tsy efa noafoezina zany andro zany dia tsy nisy nofovonjena. Fa ny olom-bofidy dia ho avoezina izany andro zany. Eo zany tsika. Eo no hiankina amin'ny famindrampon'Andriamanitra. Eo zany tsika ho jeren'Andriamanitra manokana. Ho afoezina no iza. Noho ny olona any amin'ny bara ve? Noho ny olona any amin'ny boîte de nuit ve? Noho ny olona noho ny olom-bofidy. Iza ny olom-bofidy? Isika reto. Dia ho afoezin'Andriamanitra. Aza manana fantatr'Andriamanitra ny ataony. Andriamanitra tsy mampitondra izay tsy zakantsika izany. Fa ho afoezin'Andriamanitra izany. Ary havana. Raha misy azakazaka tokony ataonao zao miazaka za arak'ilay tenin'Andriamanitra vakindra nabavy rodina teny amin'ny Korintianina faharoa 2:5 iny. Raha vakitsika izay. Lasa miteny angina be satria efa lasa be ny fotoana dia miraikitra ny lelako. Korintianina faharoa 2:5. Fa fantatsika fa raharavana ny trano ilayntsika ety tany dia manana izay voarafitr'Andriamanitra isika. Dia trano tsy natao tanana izay maharitra mandrakizay ny an-danitra. Ry havana. Andosika amboatra trano ny an-danitra. Andosika tena hiezaka. Andosika tena hoe tena amboatra ny mandrakizay atsika. Amboary ny ara-panahinao. Ataovy izay mahatonga anao
azonao antoka tsara fa tafaray amin'Andriamanitra ianao. Za zavatra rehetra teneko anao zany tsy zavatra natao ampiororona. Voasoratra zany tsy maintsy tanteraka. Fa ny zavatra tokony ndraiky antsika apotsika de zavatra telo. Tsy akasika ny volontsika, tsingambolontsika zany ozy ny ten'Andriamanitra. Ny zavatra faharoa, raha maharitra tsika de voatazontsika ny aitsika, ary fahatelo ho afoezana zany. Zany ho afoezana zany tsy fantatritsika mihitsy zany ho afoezana zany. Andriamanitra mahafantatra an'izany. Fantatr'Andriamanitra ny kapasitentsika. Raha hijorontsika, fantatr'Andriamanitra hatramin'ny roviana no afaka hijoroan'izy ireo. Ny tokony ataontsika de tsotra, andao hijoro hatramin'ny farany. Andao hijoro hatramin'ny farany. Fa ny ten'Andriamanitra nentin'ny ranabavitsika rodinina teto androany, le Matthieu 10:22 teo izao. Ho alan'ny olona rehetra nareo ny amin'ny anarako, fa izay maharitra hatramin'ny farany no ho vonjena. Mila mandosy isika, mila mitsoaka isika, fa ny tanitsika dia zao isika miakatra. Samy mahery, samy hitahin'Andriamanitra, za matoky fa nampairanao zany tenin'ny lesantsika na fampahaizantsika teto zany. Ny afarako aminao dia zao, azonao atao mihitsy ny hoe za tsy pastera nianatra n'aiza n'aiza, tsy nivoaka tany amina école fianarana théologie ny tenako. Afaka tsy mino ny zavatra ny teneniko rehetra teo ianao, ozy ianao hoe zany koa hoe dia tombona fa tsy idirany vaccin zany. Fa zay miteny anao fa misy idirany zany. Ary io no zavatra farany, examen farany. Tena tsy maintsy hijoroantsika amin'izao andro farany izao. Mahavariana angeravana ny olona mieritreritra hoe tsy izy io e. Dia mieritreritra raha mahita ny zavatra mitranga amin'izao fotoana izao zany dia mampieritreritra fa inona zany mbola indrasan'ny olona hoe mbola mety zavatra hitranga. Ary amin'ny fotoana inona ary mety eritreretin'ny olona hoe ahafahan'ny ireo mpiasan'ny satana rehetrarehetra hanao pression ny olona andraisana an'io zavatra io, tsy tamin'ny alalan'io vaccin. Zao ary rehefa tena tsy hitan'izay tao satria tsy dia mamono olona koa le Covid dia efa tsy hitan'izareo dia asiana le Omicron indray dia iny indray dia miteny ny olona hoe tsy ohatry tsy mamono koa le izy tany Afrique du Sud zay niangany le aretina ary tsisy hoe olona firy maty kory dia efa tsy hitan'izareo dia efa manomboka miala hoala ary zareo matahotra izy manahy so mba tsy vitany io dia ampiakariny ny pression. Za miteny anao androany, tena mila mijoro hatramin'ny farany ianao, fa hatramin'ny farany contrat antsika sy Jesosy. Dia ataontsika izany zany dia voninahitra n'Andriamanitra lavalava ny fotoanantsika androany nefa matoka fa afaka nanazava ny saintsika sy nampairy antsika fiorantsika ranam-pavoadinina tao anatin'izany toriteny zany. Samy hitahin'Andriamanitra ary tsika rehetra mahay reza daholo dia mijoro hatramin'ny farany. Ataontsika izany izy mahafinaritra be zany hatramin'ny farany Jesosy ho voninahitra Andriamanitra. Halleluia. Tsika rehetra hatramin'ny farany antsika afoko izay maminy foko ety dia omeko anao nandao ay azy izao tontolo izao zaho tsy alaminao nafaly ao nalahelo ao telefoninao nahary ao nany ao tsy nolausanao tiako ianao e tena mamiko tena tiako indrindra malala ny foko ianao Jesosy
iza sy hosoloko minonminone fa hatramy farany atsika sy anao hatramy farany raha tsika vavaky zany toriteny zany riavana malala de tsika raha iteny amin'ny teandroany teo zany Jesosy hijoro hatramin'ny farany fantatrao ankehitriny fa raha manapa-kevitry ny hijoro ianao de ny fijoroanao ihany no hahavelona anao ary raha manapa-kevitry ny hijoro koa anao de manomboka any amin'ny teny zay holazainao hijoroanao de fa Jesosy ny amin'ny saina sy amin'ny teny ao ambavanao izay tsy azony olona valiana akory mare zany ralasana bavaka zany fa tsy mora ny makany an-danitra ary misy zavatra tsy maintsy hijoroantsika hiaretatsika za matoko sy mino fa amatsy anao Andriamanitra amin'izao fotoana zao melohany zany rehetraretra zany de amatsy anao fomba tsy takatry ny sain'Andriamanitra ary amatsy anao amin'ny lafiny rehetra fa anao mijoro am'izany fotoanany fanenjehana zany eo ny tena fotoana tsara indrindra tena tokony hijoroanao fa ny afatra aminao de zao hoe io tsy hoe zay mampirisika anareo fotsiny fa isika rehetra samy ao anatiny zany tsindry zany anatin' zany pression tena ngeza zany fa teteny aminareo hoe
ny mpianatra azangiry aby natapadoe mpianatra ngiry aby natapadoe misy ny kapohana misy tena notoraham-bato fanakany an-danitra ireo raha ny sitrapon'ny devoly tsisy hoany an-danitra tsika anaty iray amintsika reto ary raha nytiany devoly dia ampiandraisina marika avokoa tsika rehetrareka zay mandray ny marika dia afaka sakanany tsy hoany Jesosy na metoky atsika fa omba atsika mandrakariva ambara-pahatonga ny fataperan'izao tontolo zao fa mbola nampino hoe ho afoezana zany andro zany inona ny tokony hampatahotra asy ianao ny tokony ataontsika dia zao andao hijoro hatramin'ny farany fa vitatsika io ivavakintsika amin'izao fotoana zao misaotra anao zay Jesosy ny amin'ity fotoana androany ity tena makasitraka anao zay satria lehibe indrindra ianao ary tena nomba sy ny tantana anay ianao Jesosy dia mangatak'izay Jesosy androany hoe tafio ny herinao zay azavelanao irery fa tantandro tafio hery ary tafio ny voninahitra ao fa tena mila anao maro zany zavatra mila hijoroany zany Jesosy ary raha hoan'ny olona tsy mahafantatra anao na tsy manam-pinoana anao dia mety ho kivy ihany fa zay kosa efa nampahafantarinao fa tsy mbola nisy fotoana nanarianao anay na dia fotoana foy ary nahoana izay ny atahotra nahoana izay ny atahotra misaotra Jesosy misaotra fa ery avy aminao ihany ngeny andehanana handeha tolotsaina avy aminao ihany no ahafahanay miainga fa apetrakay ankehitrindry fa izahay dia vonina ny joro lazainay ampabe maso eto ankehitrindry eo anatrehanao eo anatrehan'ny devoly fa zay dia vonina ny joro hatramin'ny farany ko dia taio ary zay Jesosy mehoery ny tsirairay avy ampaherezo azavelanao kivy azavelanao ketraka fa tena mila anao zay Jesosy io ampahirezina isan-tokantrano isam-batan'olona azavelanao anatahotra azavelanao misalasala azavelanao mierikerika sotra Jesosy matoky izay manana anao matoky izay fa tsy ny mpianatra ihany no tenenanao fa tsy afony andao anao fa izay koa mba hitenenanao an'izany dia misaotra Jesosy tsy fantatra eny hatramin'ny roviny zay mbola afaka hiaraka eto amin'anatin'izao fotoana izao fa zavatra fantatra dia ny fotoana foy mety mbola ahafahanay miaraka dia mbola hanositra an'izao fandaran'izao foana ianao ampaherin'ny tsirairay avy mba ho betsaka ny olona mbola ho resy lahatra ho atao batisa mialohan'ny haviany zany fotoana zany hiatsaka sahana sy tsoahana zany mba hanananay ny tapakila ahafahanay miditry ny lanitra misaotra Jesosy betsaka ny tsy voalazako teto nefa matoky fa mihoatra lavitra noza mba kely neritreretiko mihoatra lavitra noza mba voalazako teto dia ho ataonao amin'ny tsirairay avy misy olona mandalo ady eto misy olona mandalo olana eto tenao Andriamanitra hitondra vahaolana sy hanaran'izy ireo amin'izany ady mavezatra zay lalovan'izany sy trano ny marary afa anaty fahantrana zay sahirana mba ahafahanay miatrika an'izany fanenjena zany amin'ny hery sy ny tanjaka na ara-nofo na ara-panahy sotra Jesosy malalo amen devoly sy satana dia afaritra amin'ny rahanao tsy afaka hitsaingo ka na dia litera ray fotsiny ara tamin'ity androany ity tamin'izay rehetra nafafy teto sotra Jesosy halleluia amen hivavaka ao ny firenena navavisika firenena rakoto amin'izao fotoana izao ampanzotsika ary zoky firenena rakoto
ary ranabavy makrinina ka tafiditra any ranabavy makrinina ranabavy makrinina ivavaka ho an'ny firenena am'izao fotoana zao tena tompo ranabavy makrinina mbola misaotra an'Andriamanitra atsika mbola nomezany teny mamy androany zay teny maniraka atsika indray ny hoe miandry an'Andriamanitra amin'ny fahadokisana miandry an'Andriamanitra satria efa tanteraka tokoa ny zavatra rehetra efa kely sisa no tsy aviany Jesosy Kristy tompontsika rehefa malalaka dia misaotra an'Andriamanitra atsika misaotra Jesosy Kristy tompo ary mbola mampatoky atsika indray koa izy amin'ny teny hoe tsy ho izy afoezina izany andro izany dia tena isaorantsika tokoa izany misaotra an'Andriamanitra lehibe indrindra atsika rehefa malalaka tena hoe matoky an'Andriamanitra androany atsika rehefa satria mbola nomeny teny sahaza atsika tsirairay avy satria mety hoe mbola nandrinandry atsika teny rehefa fa tena mbola nomen'Andriamanitra izay teny matsiro sy mahabezana atsika rehefa tena derena mandrakariva Andriamanitra dia derena Jesosy mbola mampanantena atsika foana tsy mitsahatra amin'izany tena mandrakizay izany fa mbola manohana ny fontsika tsirairay avy mandrakariva izy dia isaoran'Andriamanitra isaorana lehibe indrindra tena zavatra ilaintsika tokoa izany satria mbola mitarika atsika andeha amin'ny fahamarinana mbola mampijoro atsika ary izay maharitrahatra ho farany no vonjena amin'izay sitrapon'Andriamanitra rehetrarehetra dia isaorana koa izany dia misaotra anao zahay Jesosy tena lehibe fitiavanao aminay lehibe ny famindraponao aminay ary tena mbola maniraka anay indray koa miomana amin'izay rehetra mbola tsy tanteraka izay rehetra mbola tsy vitanay tena isaoranay tokoa izany Jesosy amin'izany teny maninao izany tena manaiky anao zahay Jesosy fa lehibe ny valitianay miezaka mitandrina ny fahamarinanao izany Jesosy tena misaotra avindrindra ny seza fiandriananao Jesosy tena misaotra amin'ny zavatra rehetra koa indro ankehitriny dia mbola misaotra anao koa Jesosy mbola afaka mivavaka ny firenena mahalala anay Jesosy tsy miafiny aminao izany firenena izany Jesosy tena hoe efa mahay tombotra ny andro farany fa nefa mbola miodarida amin'ny fahotanany ny olona rehetrarehetra ao anatiny Jesosy tena mamindrafo amin'ny firenenanay mamelahelo ny firenenanay Jesosy mipolona ao anatiny Jesosy mireny kamboty Jesosy jereo ka mba hoany amin'ny fiainana mandrakizay izay manina ho anay ka mba hitodika eo anatrehanao atandrina ny fahamarinanao Jesosy tena mamindrafo amin'izy ireo anao Jesosy mamelahelo izy ireo jereny any am-ponja ny any ireo tatsy amin'ny fahasalamana Jesosy ianao no hanasitrana izy ireo hitsidika tsy fahasalaman'izy ireo ka hanasitrana izy ireo Jesosy tena misaotra anao zahay Jesosy misaotra fa ianao tokoa ny iay an'izany firenena mahalalana izany Jesosy jereny mitondra fiangonana Jesosy amin'ny rehetrarehetra oka tsy ho ririnina avokoa ny ara-panahin'izy ireo Jesosy fa mba havanaka tsy hitsahatra amin'ny fangetahetananao andeha amin'ny lalana hikatsika ny fahamarinanao mandrakariva ny mpitondra fiangonana ny mpino rehetrarehetra Jesosy ao anatin'izany firenenanay izany Jesosy tena jereo akaiky ny firenenanay Jesosy jereo amin'izao le losa mahazo nay mahazo ny firenenanay Jesosy betsaka ny tsy manan-kialofana tsy manan-trano petrahana vokatra ny fahatezerana faharatsiany ny fiainana Jesosy tsy manan-trano tsy manan-inona izy ireo Jesosy amin'ny asany devoly izay mamatotra ny firenenanay Jesosy tena tsy dio Jesosy vangio Jesosy jereo amin'indrafonao izy ireo Jesosy tena mamelahelo izy ireo mamindrafo amin'izy ireo fantatray Jesosy fa ny fahotan'izy ireo no mahatonga izany loza mahazo amin'ny firenenanay Jesosy tena mamindrafo amin'ny firenenanay jereo Jesosy ireo ny mpanompo sampy Jesosy aoka mba hitodika eo anatrehanao jereo ka sy fon'izy ireo Jesosy andeha mitandrina ny fahamarinanao andeha amin'ny fahatsaranao sy ny fahasoavanao ka mba hoany amin'ny fiainana mandrakizay any no tena ilainay tena fiadanana ho anay izany fiainana mandrakizay izay manina ho anay izany Jesosy dia tazomy zahay tsirairay avy Andriamanitra mba hijoro hitsangana eo anatrehanao mandrakariva ny mpino rehetrarehetra Jesosy ny firenenanay re Jesosy tena hoe zavera ho izy ho latsaka na dia anankiray aza amin'ny firenenanay fa tena tenanao eo amin'ny raha lahatra amin'izany fiainana mandrakizay izany koa indro ankehitriny Jesosy isaraka eto zahay fa ianao rery ihany no hiaro anay tsirairay avy amin'ny fiainanay rehetra Jesosy dia aza vela isaraka aminao zahay Jesosy aza vela hiala eo anatrehanao arovy zahay amin'izao alina izao fampirinay Jesosy fa tsy ho isany mba jembana ny toromasonay faharatsy satana dia fa tsy
tsy ambina tsy anakiry amin'izany toromasina izany ary namany mbola andeha hiasa Jesosy ianao nitantana izy ireo mitanakavana maherinao no andrakotra izy ireo Jesosy ka mba havita izay asa ataon'izy ireo somatsara Jesosy tena ianao rery ihany no tomponay ianao rery ihany no fiainanay ary ianao rery ihany no ankinany amin'ny zavatra rehetra Jesosy satria ianao no nahary ny zavatra rehetra ianao no tompony zavatra rehetra fa tsy misy mbe hibandrabandrany ahetsiroa ihany fa sy eo amin'ny Jesosy tena tazoma izahay Jesosy zapela ela eo anatrehanao misaotra indrindra Jesosy amin'ny fotoana rehetrarehetra nataonao teto androany Jesosy tena mbola maniraka anay izany mo Jesosy fa tena misaotra avy indrindra sezafendrenanao lehibe ny fitiavanao sy ny famindramponao amin'ny anaranao Jesosy Kristy tompony ho anavako izany vavaka izany misaotra raha eo halleluia amen halleluia misaotra betsaka andranabavitsika nambintsy makriny tsika tanatizay vavaka ho an'ny firenena zay dia misaotra tsika rehetra nahatrany fanatavitra ny fandaratsika ny fandaratsika ny tavitra mahafiarahantsika mbola afaka mitondra miditra amin'ny site web ny akiradio ianao akiradio.radio12345.com akiradio.radio12345.com no afahanao amenao ny injapeo akiradio misy hotezaky ny adiny 3 amin'ray amin'ny 7:70 maraina amin'ray amin'ny 7:70 tahiny tompontsika rehetra raha mbola tsy tonga Jesosy ary raha sitrapon'Andriamanitra ka verinana somatsara daholo tsika rapitso dia eo neto indray tsika rapitso amin'ny 7 sasany hiezaka tena nomboka amin'ny 7 sasany pile mihitsy tsika satria rapitso ny fitondranam-bavaka ko rapitso dia tongava fa eto foantsika miaraka amin'ny mampionina rehefa ohatr'izao mizara roa fotoanantsika rapitso ao ny fitondranam-bavaka ka dia mimakomana aza mbola alefa ny atoandro na ny après-midi ny fangataham-bavaka reo rehefa manomboka ohatr'izao mihitsy ny fandalina fa manomboka mandefa fangataham-bavaka ao amin'ny messenger koa radio akiradio ianareo samy tahin'Andriamanitra daholo misaotranao nahatrehanatra mifana fa raha tsy teto ianao dia nangingina rery teto zay tahiny Jesosy dia samby mahery daholo raha piso rentsika dia efa mbeoleto tahiny Jesosy daholo misaotra tompoko